Tombolasy tovovavy ao anatin'ny hafaliana tanteraka no ananterana ny arabo ambampirarintso ho antsika mianakavy izay miaraka amin'ny MPS sy ny radio mada amin'izao fotoana izao ao anatin'ny fandarana miara-manonja anterina ny arabo ambampirarintso ho anao eto antoerana eto Madagasikara zany ary ho anao ihany koa any ampitan'ny ranomasina any. Ataontsika araba ny manjaka miadana toy ny mahazatra samy mahazo ny lafalo hatrany andafiny rika araba izay midika ho fifamatorana sy ho fiarahantsika ao anatin'ny fotoana izay anatokana ho an'ity miara-manonja eto amin'ny MPS sy ny radio mada ity. Isaorantsika ity ampiandroany ireo teknisianina marobe izay manao ny aintsio zavatra amin'ny fikarakarana an'izay resaka teknika izay. Ahoana ny fandehan'ny fandarantsika? Ny fandarantsika tsy dia misy hoe fiovana firy fa ny solombavam-bahoaka voafita tamin'ny alalan'ny teko Madagasikara tao amin'ny boribory faefatra ny député ny colonel Rambo, ny colonel Rambo Salama rehefa talata toy izao dia tokony miakatra eto izy saingy noho ny ndraikitra maro isan-karazany ihany koa zany dia mametraka amin'ny fialan-tsiny izy fa tsy afaka hiaraka amintsika ato anatin'ny fandarana fa dia mirary so ihany koa zany isika mianakavy eto amin'ny miara-manonja mba fitany ihany koa ny adidy amanandraikitra ny misehatra izay misy azy ihany zany. Tsara mampatsiafa amin'ity anio ity ihany koa no misokatra ny fivoriana ara-potoana voalohany eo anivon'ny parlemanta ao anatin'izany moa zany ny teny-meram-pirenena eo ihany koa ny teny-meran-doholona fotoana lehibe izany indrindrandrindra amin'ity hoe taonan'ny fifidianany ity ny fiainam-pirenena izay atao hoe mafana amin'ny zao fotoana izao. Iza moa mampafana azy? Inona ny mahatonga an'izy hafana? Tokony ho zany ve le izy sa ahoana? Dia iarahantsika mahita ny mahatonga an'izany ilay vahoaka malagasy raha ny tokony ho izy dia tokony tena hoe raha toam-pifidiana an'izany dia ao anatin'ny filaminana tsara, ao anatin'ny fitoniana tsara, ny fikarakarana tokony efa mandeha mipetrapetraka satria tsy vao omaly na fakomaly akory no fantatra hoe isy fifidianana filohan'ny repoblika amin'ny taona 13 sy 14 fa efa tany amin'ny 9 taona lasa, efa tany amin'ny 5 taona lasa no efa fantatra zany fa ny zavatra misy dia tsy mandeha amin'ny loniny ny fikarakarana. Mbola resahantsika moa zany rehefa avy eo satria misy ny mpisehatra izay tonga eto ny ray aman-dreny Rafredy izay avy any Ambohidratrimo Anala any izy distriktan'ny Manjakandriana efa mpiakatra eto izy fa mitondra ihany koa ny feoan'ny any ambanivohitra, mitondra ny feoan'ny olom-pirenena, mitondra ny feoan'ny taon-tsaha any rehetrarehetra any ary izy tsy hoe ao Manjakandriana fotsiny fa mandehandeha olom-pirenena mandehandeha zany olona zany mahita ny zavatra maro samihafa dia manakambara tokoa izy ao anatin'ny fandarantsika. Eo ihany koa mbola misy mpisehatra hafa ihany koa zany ao ny namana naly izay hiakatra eo ihany koa fa ny namana Fanira Zafimanantany moa zany no hiaraka aminy rehefa amin'ny fotoana izay anjarany zany. Namana Fanira mbola ho avy eo izy fa dia misika aloha zany no efa manokatra sady ny fandarana amin'ity indray mitoraka ity. Isaorana manokana ianareo izay manaraka ny fandarana satria averimberina foana hoe tsy fotoana very tompoko ny anareo izay manaraka ny miara-manonja eto amin'ny radio mada sy ny MPS. Tsy fotoana very fa tena midika hoe mametraka ny mahazava-dehibe ny fiainam-pirenena sy ny hoavin'ny taranaka. Izao zavatra zao ane raha ny tena marina tsy tena hoe ho atsika, tsy tena hoe ho atsika miaina amin'izao fotoana izao zany fa ho an'ireo taranaka no tena hiedintsika fo mafy mihitsy mba hisin'ny fahatsara-piainana, mba hisin'ny fanajana lalàna, mba hisin'ny tena hoe firenena tsara tatana fa tsy sara tataka no iainana eto Madagasikara, mba hisin'ny tena hoe tsy fitonglanana amin'ny fizarana ny arena eto amin'ity firenena ity. Sarotra ve manatanteraka zany sa mora? Rehefa jerena ilay tsy tokony ho sarotra mihitsy fa noho ny fitiavan-tena sy noho ny tsy fametrahana araka ny tokony izy ny maizy aza ny firenena ny mahatonga an'io. Fitiavan-tena, ny ahy ihany, fianakaviako ihany, ny akamako ihany, sy ny sisa.
dia izay no mahatonga ny tsy fandehanan-draharaha eto amin'ny firenena efa fantatra zany. Eo ihany koa ny fitiavam-bola, ny fitiavam-pahefana, fitiavam-boninahitra tena hoe mihoatra amin'ny tsy izy, mihoatra ny tokony ho izy, zay ny tena izy, fa dia any variana any amin'ny resaka hoe fitiavam-boninahitra, fitiavam-bola sensisa dia eo le fahefana dia lasa mioboroka ka tsy tsapan'ny olona izay manao an'izany ilay fahasairana n'ilay malagasy efa mihoatra ny 70 isanjato raha ny taremarika avoaka ny raisam-pirenena. Efa tsy izy tsony zany re olona, tsy izy tsony zany, zany hoe 70 isanjato zay tokony hamokatra no lasa vesatra. Lao verina kely, 70 isanjaton'ny malagasy no miaina ny ambany fetran'ny fahantrano. Zany hoe le 70 isanjato zany maro anisa eto amin'ity firenena ity, fa ny 10 isanjato no mety ny fiainany. Dia le 70 isanjato zany zay tokony hamokatra, zay tokony hitondra ny fampandrosoana lasa vesatra ka tsy gagitsika raha ohatra ka ohatran'izao no mahazo ny firenena. 70 isanjato tokony hamokatra lasa vesatra. Dia aza gagitsika raha miteny ny tompon'Andriankristy karazana ka le hetra tsy miditra mihitsy. Inona raha ny hetra hiditra eo? Ny hetra ne vokatry ny asa e. Ny asa nefa zay tsy teny hoe tsy misy. Fa le sistema eto amin'ny firenena, le fomba fitantanana eto amin'ny firenena, ny rafitra isan-karazany no mahatonga an'io. Ary efa fantatra zany fa noho ny hoe tsy de firarahiana loatra ny tena hoe tombontsoa eo ambonina ny firenena dia lasa ohatran'izao no hiafaran'le malagasy. Ny olona tsy te hiaina ao anatin'ny fahantrana fa ny fifidianana zao no hiakinan'ny olon-drehetra amin'izao hoe alao avy ny fifidianana, fa ny fikarakarana kosa dia tsy maintsy atao amin'ny tena hoe mety sy hoe mamendrika an'izany fifidianana zany mba fifidianana anjakan'ny fahamarinana. Inona ny zava-misy amin'izao fotoan'izao raha resaka fifidianana io? Lisy mpifidianana satria io ny lakle, io ny lakle an'ny fifidianana, hoe azahoana ny fifidianana tena marina izany. Inona ny zava-misy? Tena tsy eto Antananarivo rery, tsy eto amin'ny manodidina ny Antananarivo rery, fa manerana ny nosy mihitsy, manerana ny nosy no ahenoana fitarainana sy ahenoana tsy falavirariana eo amin'ny lisy mpifidianana. Diso ny anaranay, diso ny adresinay, zay lasa tsy manana dada, zay lasa tsy manana neny ao anatin'le lisy mpifidianana io. Diso ny daty naterahanay, tsy vita an'izay, zay menakavy tsy misy tafiditra ao anaty lisitra nefa zay namenao le carnet enseigne. Zany no hoeninao. Dia rehefa atao zany ny fanadihadiana hoe inona ny mahatonga an'izany rehetrarehetra zany, zay mpanao gazety tsy mipetra-potsiny ary ny olom-pirenena ihany koa tsy mipetra-potsiny. Dia zao ny zavatra hita ankehitriny. Mifanilika ny any anivon'ny fokontany sy ny seni. Mifanilika. Zao tsika efa volana me ena hoe efa volana sisa no isaina zany raha iny le daty le nitenen'ny seni iny. Iny zany mbola tsy ofisialy fa ino no hoe ny tolo-kevitra zay, tolo-kevitra nataon'ny seni hoe amin'ny 6 novambra izy teo ny premier tour fifidianana président'ny république. Fa tsika zao efa volana me dia isao ary manomboka tsika zao mai, juin, juillet, août, septambra. Raha ilatsaka zany filoham-pirenena-perinasa dia amin'ny septambra eo no farany efa bolana sisa. Dia ahoana zany? Mifanilika ny senisy ny any anivon'ny fokontany. Dia rehefa atao zany ny fanadihadiana dia inona ny zavatra misy? Ny zavatra misy dia izao. Tsy mitondra vahaolana mihitsy ny resaka fifaniliana. Hoy ny olona hoe raha ho an'ny seni aloha, nareo no te hanaiky anao an'io asa io, omena fitaovana nareo, omena katikatra be nareo ao amin'ny seni ao, ny londoha ampisoronao, mahazo ny fitaovana isan-karazany sisa. Ny mpiasa rehetra ao amin'ny seni, na ny any amin'ny faritra, ny any aty amin'ny Foibe, hoe anao an'le asa zany. Dia nefany zavatra diso no mivoaka any. Dia inona zany moa no anakaramana ny ao amin'ny seni ao zany?
ary seni tsy afaka mialabala amin'io a na ahoana tsy afaka mialabala amin'io satria izy zany no vovonana ry ambony ery amin'ny resaka fandaminana sy fandrindrana ny tontolo-pifidianana eo ihany moa ny ministerian'ny antany ny gouvernemanta sy ny sisa mifandraindray daholo reo fa ny seni zany fantatry ny olona aloha satria olony nandeha nitety trano mitety varavarana de ireny ny hitan'ny olona fa ny aty amin'ny fokotany ihany koa misy tompon'andraikitra ihany koa any manao zay tsy apeteny io zay tsy miteny izy rehetra fa eno zany any amin'ny fitarainana isan-karazany any de tena misy mihitsy manao fananiny misy tsy hitalava sensisa zay tsy hiditra ny hoe inona mahatonga zany fa zay aloha no zavatra misy efa misy lonolony any amin'ny fokotany hoe tony tim tony tsy timny tony ary io tsy hoe any amin'ny resaka timma ihany no tratran'le atao hoe mialatsiny le fiteny hoe siblen'ny sasany fa rehefa hoe manohatra ny fitondrana de tsapany olona hoe tratran'izay fanaovana ataontsika hoe tsinotsinona mihitsy lasa misy fahadisoana any amin'le anaran'le olona na tsy tafiditra ao anatin'le lisym-pifidianana mihitsy rehefa jerena any anevon'ny fokotany zany le izy le lisym-pifidianana jerena mombamomba an'le olom-pirenena zay tokony ifidy zay no fipetraka izy de eno zany zao tsy nitimiko Madagasikara ihany ene no hoe tena tratran'ny fanaovana ny tsy mety isan-karazany fa mieno anaoko maheno koa anao any amin'ny mpiaraka amin'ny rolaratsiraka any maheno koa anao any amin'ny mpiaraka amin'ny riajo any maheno fitaraina koa zay ko ne tsy tratran'izany fa nga ny timy marery ny tratran'io de lasa tsy fahatombanana faobe mihitsy zany zao no misy eto Madagasikara de inona ny zava-misy zay hoe everina hoe tompona andraikitra eto amin'ny firena fa nga misy miresaka an'izany tsisy miresaka an'izany tsy misy miresaka an'izany raha ny tokony izy zany zao fa tena tokony misy fandraisana andraikitra aingana diaingana mihitsy tsy matory alina hoe ahoana no anarenana an'io satria aim-pireneny ty fa gaga ianao hoe filoha-pirenena indray nahazo inona izy teo nahazo trophée tany Sénégal tany hoe am'resaka hoe infrastructure fanaovana hoe fotodrafitrasa hoe tafiditra mihitsy ao amin'ny ezaka atao zany amin'ny resaka hoe fampandrosoana maritra nahazo trophée tany amin'ny resaka Afrika tany trophée Babacar Ndiaye 2023 nahazo zany ny filoha-pirenena eto amintsika de ozy tsika hoe samy manany fomba fijeriny tokoa aloha io zany fa raha tena hoe ny trophée azo amin'ny Madagasikara zao de ny trophée an'ny le pays parmi les pays le plus pauvre du monde tsika eo amin'ny fahadimy avy any amin'ny farany zany ny trophée tsika ary io iraisam-pirenena io ny iraisam-pirenena nanome an'io trophée io laharan'io trophée zany hoe firenena mahanitra indrindra fa diranovana eto ambonin'ny tany zay no iraisan'ny malagasy zay tena trophée fantatry ny any ivelany any am'izao fotoa vao miteny ene ny any ivelany vao miresaka amin'ny Madagasikara de hoe ilay firenena any Afrika ilay nosy lehibe any Afrika izay ao anatin'ny manitra indrindra eran-tany inona koa ny fantatrao momba amin'ny Madagasikara ilay firenena anjakan'ny kolikoly inona koa ny fantatrao momba amin'ny Madagasikara trophée daholo zany ilay firenena tsy manaja ny zon'olombelona trophée koa zany ny tena fahalalana amin'ny malagasy inona ihany koa ilay firenena izay mihitatra izay tsy izy ny tsy fanjari-tsakafo tsy any amin'le antsoina hoe grand sud antsony zao ny tsy fanjari-tsakafo fa efa mihitatra menavaratra zany no alalan'ny olona nyty firenena ity inona ihany koa ilay firenena nosy lehibe any amin'ny kontinantany Afrika izay tena miakatra ny tsy fidiran'ny ankizy any an-tsekoly zany no mampalaza antsika inona ihany koa ny tsy fanajana ny resaka zon'olombelona amin'ny endriny maro lafy io zavatra io inona ihany koa resaka fampahalalam-baovao sy ny tontolo ny fanaovan-gazety raha pitso ny andro manokana maneran-tany momba ny fahalalahany asa fanao gazety manana kambara momba an'io zay na ny olon-tsotra ihany koa manakambara ny momba an'io
zany ny tena mampalaza ny Madagasikara fa toy moa hoe trophée hoe mena amin'ny filoham-pirenena tony hoe any Sénégal sinsisa io samy manao amin'ny fomba fijeriny hoe inona le indisy hoe nafahany zareo ny teny zany hoe tena mampiroborobo ny ino ty izy teo fotodrafitrasa inona mifantatra ny malagasy aloha zao de tsy mihinan-kanina izy lafo amin'ny fiainana tsy voavidy tsony ny tongolo taloha zany hoe sosiety zany lokany mahantra zany taloha fa zao zara raha misy hohanina sosiety sy voatavo zany no hoe lazaina hoe alokan'ny olona sahirakirana zany zay tsy mihinana zany voatavo sy trondromaina sosiety na fangarony tao ridritra io na laina rony de hoe zany ny lokan'ny olona sahirakirana zany na zatra hatramin'izay fa zao tsy samy teny zany tsony fa zara raha misy hohanina de mahazo trophée amin'inona moa zany le malagasy amin'izany mahazo trophée amin'ny tsy fahafahana mividy fanafody intsony amin'ny tsy fahafahana misakafo ara-pahasalamana intsony zany ny tena trophée azontsika malagasy amin'izao fotoana zao resin'ny Rwanda resin'ny Botswana de zany zao hoe ao anatin'ity fivoriana ity mbola ao anatin'ny fampidirana ihany zany fivoriana ara-potoana ny atemy miram-pirenena sy ny Sénat ty zany de hoe misy an'ilay code minier ihany keo akoatra ny raharaham-pifidianana io no tsy maintsy aoaoa be io io resaka raharaham-pifidianana io fa akoatr'izay misy an'le hoe code minier io hoe fa lany zany ny ekeny tany amin'ny conseil de ministre tamin'ny avrily teo zany hoe tany amin'ny fahefana mpanatateraka no nisiny io zany de hoe natsaraina sinsisa de ahoana ny resaka redevance ahoana ny zaozao de hoe amba nisy nafapo ihany le izy raha hoe 800 de mba natao 500 amba mety any zany azo leferina zany ozy ny aty ampandrarahan'ny sehatra an'io zany io resaka renakibony tany io zavatra misy kipitsopitso amin'ny be deaibe tsy ho ary voatanisantsika eto fa lalina be le izy fa amin'ny akapobeny fotsiny zany fa na zany na tsy zany ny parlemanta zany no anapaka an'io any resaka code minier io de mba nresahana hoe ahoana koa reny akizy mandeha misehatra sady amin'ny fitrandrahana renakibony tany reny ny akizy ane any ampianarana ny tokony isy azy fa ny antsika moa eto zany ny lalàna de ataratasy sy any ambolona tabatra foana ny lalàna eto Madagasikara mipopoka ery zao ny andininy zao ny andininy zao fa mifampiarana an'iny tsy misy miraharaha dy zany zao hoe atao tamtama hoe code minier alefa any amin'ny parlement any fa ahoana ny fampiarana an'izany raha resana zany zao hoe ny zoniny akizy tandremy tsara droit de l'enfance international leo fa tsy hoe lalànanao rery eto Madagasikara raha vao resaka momba ny akizy anontany io ny UNICEF Madagasikara nanaiky an'izany rehefa tsy hanaraka ny zavatra ny ekena melahy tao anatin'ny firenena mikambana dia aonjonsika samy rereto zany fa matotsika mbola tenitenenin'ny olona apatsahivon'ny olona momba ny zavatra tsy tanteraka eto Madagasikara de normal ny an'ny olona tompoko any ivelany any normal ny any vondrona Europeana normal ny amin'ny banque mondiale banque mondiale rafitra ao anatin'ny firenena mikambana sao de tsy fantatra ny sasany tenenin'ny olona sika de aza tesitra sy aza malahelo satria ny fomba fitantanana eto Madagasikara de hitany any ivelany hoe tsy mandeha araky ny tokony ho izy bonne gouvernance fanjakana tsara tantana ny resaka ohatrany tsara tataka no hitantsika tsy voaloha tsy voaloha ahoana tsara ny resaka volam-panjakana ahoana ny vacation an'ny mpampianatra zao foaviny ray ny fanadinana raha-panjakana efa ho avy ny CP nefa ny vacation an'le nikarakara CP tamin'le tany aloha tany mbola misy tsy nazo ny hatramin'izao de tesitra ny ao anansana de mahazo vavabe indray le mpampianatra ao anansana hoe soloa ihany reo rehefa tsy hanao fa nga izy ty vitan'ny olona tsy qualifié mikarakara an'io fanadinana io ohatra zay le resaka raha angasy zay de ozy isika teto hoe lasa andana ratsova mpivarotra ana neny sotry ara na eny Andravoahangy anao an'io tsy zay le izy fa omeo ny vidikatsemboany ilay olombelona ianao ary hoe mahazo trophée mahazo an'izao nefa ny vidikatsemboan'ny mpiray tany razana aminao tsy voaloha
fa misy ary mba olombelona anyreo e ahoana ny anyreo camionnaire mampiasa ny RN2 hoe atao sy ny sisa mienona afimenomenomana foana de hoy isika hoe any amin'le resaka code minier teo zany a dia popoka be ny atsika hoe zao ny code minier nandanina rondo mihitsy hoe sinsisa eny marina zany fa teoria ve zany sa inona fa le tena fampiarana ny zava-dehibe tadafin'ny gasy amin'ty resaka minina sy arena-kibon'ny tany tya de tsotra fotsiny rehefa misy ny fitrandrahana dia mba misy vokany sy tambony sy tombontsoa eo amin'le toerana izay nanaovana ny fitrandrahana inona ny zava-misy trandrahana rianana ireny mantsy any amin'le toerana lavitra ngona ny tena misy an'ireny fa eo amin'le fokotany sy ny ana tsy misy fivoarana mihitsy tsy misy fivoarana tsy tonga any tsy mahazo tombontsoa amin'le arenany ao ilay olona any amin'le fokotany anaovana an'ireny fitrandrahan'ireny nefa raha ny tokony izy dia hoe tena tokony hoe sekoly tena mety tsara sekoly misy mpampianatra fa tsy vatany-rindrina fotsiny koa ary rindrina tena hoe tena izy fa tsy hoe rindrina avo oviana zao le nisy ororotany iny tsy hoe misy dona kely de mitresaka tsy zany fa tena sekoly tena hoe mahamendrika amin'ny mahasekoly ny tokony hoany ohatrandamy fotoana tantana amin'ny président Marc Ravalomanana na marary ary andohany sasany tsy maintsy teneninay zany satria zany ny marina tsy azo ovaovany zany tokony misy sekoly misy hôpitaly misy toeram-pitsaboana lalana tena manja be milay be inona ihany keo miditra rano misy rano sy ny sisa zany ny tokony isy amin'ireny toerana anaovana fitrandrahan'ireny fa ty tsy tenitenena fotsiny hoe code minier nefa le toerana izay iangany reny arena kibon'ny tany reny tompoko tena mahantra tsy mety zany ary io foana ny problema eto amintsika eto olombitso no mitavana an'le izy ohatra zany koa ny any amin'ny vanille any ianao ne vao hoe tena hoe mpisehatra amin'ny vanille tany aloha tena ozy ny olona hoe tena enzana be zany manana maizy any zany manana an'zao zany manana an'zao zany fa nytanio ny mpamboly vanille efa mihoatra ny enina alina 60 000 fa mitabataba daholy amin'izao fotoana zao de trophée inona ny mena amin'ny Madagasikara amin'izany be de be ny zavatra tsy mety eto ka io zany dia any amin'ny fifidianana fakahita fa tiano tenenina fotsiny de zao fa maika ny ray aman-dreny rafiredy ato iteny fa ometsika azy ny fitenena rehefa satria mbola misy horonan-tsary kely keo mitatitra ny dian'ny président Marc Ravalomanana tany Antsohy tany tamin'ny faran'ny herinandro teo de ny tiano tenenina fotsiny de ny hoe amin'ny maha olom-pirenena ny olom-pirenena de mila mijoro ary mila ianao fa tsy mihinan-kanina tsony ny volandryaroon-kanina efa tsy hita tsony fa efa namidina zao nefa misy batain'ny sasany hatramin'ny volany misy loka avy miangona ianao ny lahady hoe sakafo atoandro zany matetika mantsy ny fiangonana zany rehefa lahady taratara vao mirafa dira le misy fandraisana iny any amin'ny FJKM ohatran'izany de le ohatra hoe miray sasany ianao vao tonga ohatrany de efa andrahoana melo nakaiza le volany misy loka tsy hita nisy namaky ary amin'ny andro atoandro zao mimpangalatra ny tena mamely fa tsy amin'ny andro alina amin'ny andro atoandro amin'le varimbarina ianao tonga de lasa tsy hita efa firy zay fitarainana eno zay eto Antananarivo zany ny enina any ambanivohitra any tsy hita ny omby efa firy ao ambala ao tsy hita ndray tsy misy miaro tsony lay malagasy tsy misy miaro izara no hitarainana ento so ihany fa misy Andriamanitra hoe mbola manam-pinoana io malagasy io fa mbola misy Andriamanitra ao fa ny Andriamanitra tsy andriny hafa andriny malagasy foana io so de mieritreritra ny sasany any hoe reo malagasy reo ne rehefa anaovana spectacle etsy de amandindy fitombenana eo de adininy ilay fahantrano mety marina zany adininy ao anatin'ny atsasakadiny fa rehefa vita iny de miketrika andray ny sainy hoe ahoana indray no hiatrehana nyity fiaina anyity betsaka miteny rery am'izao eny an-dalana eny olona tena hoe madio fitafiana tsika mantsy mieritreritra hoe ny olona ratsy fitafiana ihany no tena hoe sahirana diso be zany ny olona be malabary ara ny tena mety manam-bola fa tsy misehoseho tsy mizesta fa ny olona manao costara sy ny hoe ny olona hoe madio fitafiana ety ivelany mety firehana taxi be enjatony any am-posiny ihany fa izy mizesta ety ivelany fotsiny fa ilay tatsaha izay be lamba any ambanivohitra reny no
manana ary io aza tsaraina ivelana io ary any ambanivohatra mbola itoeran'ny fahendrena sy ny fihavanana amin'izao fotoana izao fa raha ny aty andrenivohitra efa-potika zany tiako moa ty resaka Facebook sy ny namany ty misy olona ho raha vao tsy manao Facebook izy ao anatin'ny ray andro dia ohatrany hoe ty le teny malagasy malaza azy ohatrany lasa ondrakondrafany zany kanefa ny teknôlôjia no tokony fehezin'ny olona fa tsy ny olona no feheziny io satria tsika olona manatsaina sy manam-panahy zay ny tenenina ray aman-dreny mpanabe anankiray izay ka zao zany amin'ty an'io ty isokatra ny fivoriana ara-potoanany temeram-pirenena eo ihany koa ny Sénat dia manaraka akaiky an'io isika mampahery andreo solomavambaoka ny Madagasikara vao vita amin'ny alalan'ny tiako Madagasikara sy mipanohatra amin'ny akapobeny mba tena hoe hijoro tsara mihitsy nareo zany amin'io fivoriana io satria an'ny mason'ny rehetra tsy tokony anaiky lembenana mihitsy amin'ny zavatra tsy mety eto fa ny fahavoazana eto Madagasikara tompoko aretina sy fahavoazana efa nitambatambatra efa nitambatambatra izy io dia zao zany zao ho tapitra ny fotoam-piasany ny filoham-pirenena perinasa dia mikropaka dia any amin'ny resaka lisy fifidianana mifanilika ny fokotany sy ny seni inona no atenaina amin'izany ahoana ny fandehan'izany fa dia ny olom-pirenena moa zany zao dia mandray ny andraikitra izy hoe manara-maso izy ary manamarina ny mombamomba azy any amin'ny fokotany ataovy zay ny tiako Madagasikara ihany koa efa manana ny rafitrany raha misy ny mety mbola misy vary indrindra resaka tiako Madagasikara dia mila mihetsiketsika tsy matorotoro mihitsy zao aza mitamatama mihitsy fa retsy manao zay fomba foana patoritoriana asa iny zany rehefa amin'ny fahasalamana amin'ny resaka fanafody sy amin'ny fera sa inona fa rehefa diso matory ianao dia tsy mifotsony maty ny dikan'izay rehefa mandaitra aminao zany le fampatoriana dia tsy hifotsony ianao ohatra Michael Jackson nefa rahanao ninana fampatoriana dia le dokotera ny fafankihoany moa avy eo maty ka matorika satria mety hoe tsy maninona io tsy maninona io ary zay matetika amin'ny mahavoantsika miandry faraparany ka tsy mety zay fa tsy maintsy raisina ny andraikitra amin'ny maha-olom-pirenena aloha arahantsika ity satria efa miresaka an'izay ihany tsika resam-pifidianana sy ny sisa président Marc Ravalomanana tamin'ny farany herinaritra teo tany Antsoy fa mamehy toromarika eo ny teknisianina ndao arahantsika mihitsy izay akony dia président Marc Ravalomanana tany Antsoy ihany ary izy moa ny président Ravalomanana moa rehefa mandeha ohatr'ireny ny mesazy tsy hoe ho an'le olona amin'le toerana andanany ihany indray izy eny etsena indray izy any anaty trano indray izy eny ambony fiara eny ny sakanany olona misy dikan'izay ny olona mihitsy ny manakana ny olona mihitsy ny manakana mety tena ary hoe zao zay sy ny sisa dia manome toromarika sy ny fampahirezana ny président Marc Ravalomanana zany ndao arahoarahantsika izay akony dian'ny président Ravalomanana tany Antsoy izay tsy mety efa fotsiny amin'ny mponina Antsoy fa mety efa amin'ny mponina eto Madagasikara sy ny olom-pirenena malagasy rehetra ndao ary tompo teny farany amin'ny olona iveriny fa afaka hanafaka azy anatin'izao kizo lalina izao ny olom-pirenena feno taona amin'ny alalan'ny fifidianana tsy maintsy mandray andraikitra amin'izany ny rehetra raha manana natao hoe fitiavan-tanindrazana marina ao anatiny betsaka ny hevidratsy ketrihan'ny sasany atao anatin'izao fanomana ny fifidianana izao ka ilana ny fandraisana andraikitry ny rehetra tsy janona fotsiny amin'ny fisoratana anarana fa anamariny izany any amin'ny fokotany indrindra hijoro anara-maso ka asa hitoroka na ilazany tsy mety tsy ho ela volana vitsy fotsiny sisa dia hiverina aminareo daholo ny fahefana rehetra hiverina malagasy rehetra ny fahefana tsy maintsy mametra-pelana ny mpitolona amin'izao fotoana izao satria tapitra mandaha tsy matahotra zay fifidianana antsika fa la hotsarahiny vahoaka noho izany manentana anareo zahay mba hisoratra ny anaranareo na hanamarina ny anaranareo any an'izay fokotany misy anareo aby averiko indray mandeha zay teny zay ny atongavanay ny tetezana indreo faritra ao dia hoe fanetanana ny vahoaka malagasy mananjo hifidy mba anamarina ny anarany any amin'ny bureau-pokotany misy azy so dia any bureau-pokotany hafa nareo mandeha fa ny bureau-pokotany zay misy anareo no tsy maintsy aleha dia marino ny anaranareo entindrareo angalarany zany amilivilina ny saim-bahoaka zany fa amin'ity efa nilaza sika fa hoe tsy petrapetra-potsiny amin'izao zay fa tena anara-maso
ka dia miantso voaka rehetra mihitsy mba samby ilaza. na itsy ihany koa ny filomarika ravalomanana miantso ireo rafitra isanambaratongany mikarakara fividianana tsy iray tsokombakomba amin'ny mpangalabato tomponantoka amin'izay ho avy izy ireo satria asa masina miantoka no avy ny firenena sy ny fiainan'ny malagasy iray manontolo zany. Aza manaiky eo ampiasain'ny sasany amin'ny tsokombakomba tsy maro nangalaram-bato ianareo fa zava-doza io ny fanapaikevitra zay raisinareo na zay osoka ataonareo dia zava-doza tena mampijaly ny voaka malagasy zany dia tsy mety tena tsy mety dia anjaranareo zany mba manao an'izay azo atao re olona fa na mahazo daika anareo ka tsy mifanaraka amin'ny feo mifetretana meno ihany aza velanareo ijaly toy izao ny voaka malagasy tena faly aho satria dia misy tokoa re olona tena milaza fa hoe zay président na mahazo ny baiko ara efa tsy manaraka amin'ny baikon'ireo tsony zay fa ataovy zay tianareo atao ao everinareo fa mety inio tsara nyfanapahan-kevitra raisinao satria anao ministre fa za zao no miteny anao président teo aloha malala fa zany olona amin'ny analiny zany no mivoreto tsy ho tafiditra amin'ny hevitra anio fa falaze lehibe na rainay fa tsy ho tafiditra ao tsy maintsy aty ivelany zay no manao fa raha ohatra koa mbola azo atao verena fanapahan-kevitra ny olona mahay indrindra dia ny olona tena mahay manisy ny tenany ary olona mahay manao zay anazy. Mbola namafisin'ireo solombavambahoaka nandritra ny fandraisam-pitenenany fa misy kajy politika maloto ataon'ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao. Mila mifoha amin'ny toromaso isika malagasy ka tsy hanaiky lembenana ho amin'izany. Afaka efa-bolana eo sisa dia mametra-pialana ny filoha amin'izao fotoana izao sy ny mpitondra. Efa-bolana sisa ao anatin'izay raha mbola sanao izy fa za mino fa mety tsy ho satsony io. Ka atsika tanora mana raha atsika fa vota amin'ny voalohany nangalariny atsika vety mbola manaiky amin'ity atsakana ary tana zay tsy manaiky komba io raha vao manao zavatra fafao iatrika raha-pirenena mafolo sika atao anatin'ny taona telo amby roapolo sy roa arivo ity matokanareo vahoaka eto Antsohihy zay anome tanana ny filoha Ravalomanana iveriny eo amin'ny fitondrana maika fa ty amin'ny faritra sy ty amin'ny toerana hafa tsy azo tsika ekena ary tsy maintsy manara-maso tsika tsy maintsy miady tsika ary tsy maintsy masamby jory ihany koa hoe tsy mety zavatra ataonareo tsy manaiky an'izany zay fa na iza milaza azy olom-baovao na iza milaza azy hitondra tsy anjakandrana ny fitondrana firenena. Tontolo tandroany ny congrès party ny antoko-tiky Madagasikara teto amin'ny revohim-party Sofia teto Antsohihy lanonana izay notarian'ny filoha nasionaly ny antoko marika Ravalomanana niaraka tamin'ireo délégation natoy ireo mpikambany ao anivon'ireo politika ny solombavambahoaka ary ireo tompon'andraikitra isan'antanatohatra fahombiazana tanteraka araka izany idian'ny filoha marika Ravalomanana taty amin'ny faritra avaratry nosy tatao anatin'ny andro maromaro zao nafanjery ihany koa ny olona namenjady amin'ny mponina taty antoerana ka nanomezany toky ny fahafahany mama izany. Adia raha manana ny famanana ny olom-bahoaka izay efa tena latsaka anaty kizolalina amin'izao fotoana izao. Tsy vitan'olo tokan'izany fa mitaky fiara-miasa avy amin'ny rehetra. Manoloana izany dia miantso ny herivelona rehetra, antoko politika, vovonana sy fikambanana mitovy fomba fijery aminy filoha marika Ravalomanana, irahina, andray anjara feno amin'ny fiainam-pirenena, indrindra ny fanalana ny vahoaka anatin'izao fahasahiranana izao. Eto dia manao antso avo amin'ireo olona ty aradia amintsika misokatra ho an'ny olona rehetra. Ho an'ny olona tsiraray aby, ho an'ny atoko politika hafa, ny tiako Madagasikara, satria tsy maintsy miaradia isika, tsy maintsy tolona iarahana izy ty, fa malalaka dia malalaka ny iarahantsika, ary mazava zao fotsiny ny tanjona, ampandroso amin'ny Madagasikara sy mivoaka malagasy ny tanjona, akoatran'izay tsy izy. So misy mieritreritra, hoe hiditra ato fotsiny dia isavilika na dadany zavatra tokana ihany azy ny anasoa mpiarabelona. Ny rehetra mihitsy no mila mirahina ho ny sekretera jeneraly ny antoko tim Rina Randriamasinoro indrindra amin'izao fifidianana izao. Ady mafy sy goavan'izany malohana ireo tetika ady maloto samihafa. Fa mbola lavitra no mpangalatra omby sy mpangalatra arena na mpamakitrano ny mpangala-bato satria raha mpangala-bato ny tonga eo amin'ny fitondrana dia very daholo ny arenam-pirenena rehetra ary tsisy ho atsika ntsony eo fa miandry 5 taona manaraka indray tsika vao afaka manao malovan'izay safidy zay ka eto ny fanentanana dia nyzao no hoe entanitsika rehetra anara-maso akaiky lisy mpifidianana ataontsika toy ny dalo ary eto zay dia milaza anareo mikarakara sy mikirakira ny fifidianana ataonay ho toy ny dalo ianareo
raha sanatry ny vava miraitsy kombakomba mifandika an-dalàna na mamerary ny fangalaram-bato ary zay vahoaka na eto Antsoina eran'ny Madagasikara tsy anaiky ny anjaka ny dala eto amin'ity fireneny ity fa vonony zay itsoro itsangana hatramin'ny farany. Adidy mitaka andraikitra ny fandraisana anjara amin'ny fifidianana ho ny mpandrindra nasionaly ny antoko. Mila fantatry ny olom-pirenena ny tantara ka ny tsiny ny diany amin'ny alalan'ny safidy. Adidy izy io ary zo fototra ameny lalam-panoregna kanefa tsy voasoratra ho azy agnatin'ny lisy mpifidianana atsika izy koa tsy magningan-tongotro magnatanteraka an'izay ka raha misy ny tsy fagnatanterahana an'izay andraikitra zay dia verizo anao nefa verizo amin'ny lafindraha maro efa tsy hay fagnanoana ka le atsika mbola meny lalam-panoregna zo feno magnentana atsika satria ny raha jiaby ny tanysaigna tegna problème tsisy vahaolagna ary ny vahaolagna hitantsika dia tsy misy afa-tsy ny fagniraignatsika ny président Ravalomanana amin'ny fitondragna tsy tanteraka nefa izany raha tsy mandray anjara atsika amin'ny fifidianana ny fandatsam-bato ary tsy afaka andatsa-bato atsika raha sy tafiditra agnatin'ny lisy mpifidianana zay nataoko teo. Miantoka ny 5 taona ho avy ny fifidianana izay atao amin'ity taona ity 5 taona maritra ny fiainan'ny taranaka faramandinika tsy tokony atao antsirambiny azan-kinina amin'ny olona tsy fantatra no avinao fa mijoroa sahy ary fantaro ny lasa sy ny tena olona navita afaka mamany fiainam-bahoaka. Zay zany ny akony dia ny président Marc Ravalomanana sy ireo délégation niaraka taminy tany Antsoia mazava be hoy ilay chaîne télévision anankiray vahiny zay hoe no comment tena hoe mazava fa ny anjarantsika zany dia mandray an'le izy sy zavatra nambara teo amin'ny hoe andraikitsika tsirairay ny fijoroana ny tsy fanekena ny zavatra tsy mety. Efa eto ny ray aman-dreny Rafredy ary dia menanao vetrany ary ny fitenenana miarabanao aloha tonga eto amin'ny miara-monja MBS Radio Mada aloha tonga dia ataontsika hoe réaction à chaud zany hoe ny fandraisanao zany an'ireny dia nataony président Marc Ravalomanana sy ny délégation niaraka tamin'ireny tany Antsoia raha tsy diso 20 taona ianao efa mipetraka tao Antsoia hainao tsara tsenjery zany io toeran'io inona ny azonao ambara momba an'ireny? Ny zavatra azo ambara momba an'ireny dia hoy zahay hoe vono nanome toromarika moa ny filoha Ravalomanana tao Antsoia hoe tahaka ny nataony tany Manjakandriana dia hita fa mavitrika ny vahoaka ary mafana dia mafana ny fandraisana azy dikan'izany dia mampahery an'ireo olom-pirenena rehetra eran'ny nosy fa dia vonona tsy hoe ary vonona koa ny président Ravalomanana anavitra n'ity firenena ity ny ampidikatsika teny kely dia hanao kopakopa-tanana ho an'ireo le ravana miraba rehetrarehetra ny vahoaka ny mpiandraikitra rehetra ataon'ity MBS ity dia mampahery azy satria ny aina aman-jery ohatrony dia fitaizana ka ato mivoaka ny zavatra hitaizana ny olom-pirenena rehetra miraba ihany koa an'ireo kopakopa-tanana ho an'ireo namana rehetra indrindra fa le atao hoe Rafidy mpivarotra maillot Andravoahangy sy ny Rasolo mpivarotra vary amin'anana zay manafatra foana hoe mbo ataovy kopakopa-tanana zay dia vita zay dia ho an'ireo mpiara-mitolona mpiatroka aty ao Manjakandriana dia kopakopa-tanana koa no mena azy satria miasa mafy izy ireo manaraka le toromarika zay nomen'ny filoha Ravalomanana. Lisy mpifidianana no resaka resahantsika eto fanarahana maso ny lisy mpifidianana dia nanao moa zay maromaro ny faritra ny tsidinay tsy vitany hoe mamanky le olona fotsiny zay manentana azy fa mandalo mihitsy any amin'ny biro-pokotany dia manadiady le président pokotany hoe inona ny zava-misy inona ny ataonareo ho fanentanany olona hijery ny lisy mpifidianana miresaka eo moa izy miresaka eo izy fa ty nisy tantara anankiray tantara zava-nisy hitako hitanay masina trenay rehefa avy nitety tanàna tany zahay da nentana ny olona mba anara-maso ny anarany anatin'ny lisy mpifidianana oviny zany aloha tamin'ny herinandro iny tamin'ny herinandro efa saikisaika vitavita manko efa kaiky koa le fotoana ifaranana dia miakatra kely milaza le akony dia zao ny zavatra nisy nanaraka anay le olona tsy voasoratra atao anatin'ny lisitra dia zay moa avy eo nankany amin'ny fokotany
de rehefa nandeha tany zay ataoko le paka le olona naka le anarana avy be le madama avany hoe io no naka ny anaranay ahoana nefa ny anaranay ny diso zany hoe tena tadidiny zany hoe ty le ramatoa ty le ramatoa le mitetrotrano tam'le mitetrotrano tadidiny vola mifankafantatra nafanafana mihitsy ny fiaviny de rehefa nafanafana ny hoe ty le ramatoa nanoratry ny anaranay nefa ahoana ny anaranay ny tsao ahoana ny anaranay ny diso ny diso de ao amba diso de titan'le ramatoa zo zay natao fa nataony hoe tsy zay nanao an'io fa mety tato amin'ny président pokotany na tany amin'ny délégué de rehefa zay le izy de teny izy hoe ity ny karapanondroko ity ny sosiny menoa mitovy le maitsokely le maitsokely mitovy ny ato anatin'ny karapanondroko sy le maitsokely sy le maitsokely ka ahoana no tonga ty le lisy fidianana io ny diso de nanazava moa ny président pokotany hoe ity raha izao zavatra zao dia avany zao satria avaiza avany am'seny avany am'seny zao satria ny porofom-beko loha sy fanafana le madama zany satria ahoana moa izy no verena zo fotsiny io asa mbola tsy fantatry lasa famalina am'zay famalina de ahoana moa de nanazava le président hoe tsy zay ozy io tsy zay ozy io satria areo mpakanarandreo tsy siangatra ny tany na me karapanondro azy fa mbola misy maty koa izy ty de nasehony teo mihitsy hoe ay mbola voasoratra ao ndray le maty ndray ka tsy angatra ireo olonireo nandeha tany de nanazava koa moa le pakalisitra tany hoe zay nandeha tany tsy fantatra izy numéro karapanondro ny olona io fantatra izy fa efa maty fa tsy fantatra ny anarany fa nilika am'zay zany de manadiodio tena daholo am'zay samy nanadio tena de le prof zany hoe avany amy senily izy tena raha izay fandeha zay aloha de tena avany amy senily izy satria zany hoe lisy fifidiany nefa tsy izy kio zany mbola nalefa nytao ndray raha tena satria misy maty ndray mbola voasoratra araky ny fanazavana ny teneny moa le pakalisitra hoe inona ozy izy hoe fanavoizana raha fanavoizana ny natao de le ny nataonay ny tao fa nga ty fanavoizana fa ty ne tena verina hatrany voalohany mihitsy zany hoe tokony fanavoizana tena tsisy tsony zany le taloha fa de le vaovao mihitsy ka ahoana ny mbola hitao le maty dika za zany tsy fanavoizana ty fa fandrebrebenanay fotsiny ary zay tenen'olo hoe fandrebrebe ary le pakalistra ary nyteny mihitsy izy hoe matoa zany tsy tomombana ny fitaovanay tsy ara-dalàna ny karamanay miala ko le fanoratra amle de efa misy zavatra konokononina hafa ao refontony efa atao zany zao de raha ny tena izy zany raha ohatra ka zay fipetrany de tokony aminay zao am'zay aminay satria zay solotenan'ny candidat de mazava tsara ny any fotony fa mazava tsara fa vainy aminareo senino tsy mety amin'io raha zay fandehanzay mbola misy maty ndray ka raha ohatra nareo senia manana fanazavana mihoatra lavitra no zay nyteneniko teto zay de mba mitenena hoe zao le izy fa ny hitanay zany de na rehefa tsy voafe de tokony miala mametra-pialana any aminareo pirenena lizy le olona ny rahanareo mihitsy miteny fa hoe vola tsy tomombana ny menanay matoa tsy ara-dalàna ny karaha manomenanay de efa misy tsokomban-ratsy ao efa nilaza mihitsy izy fa tsy fanavoizana le nataony zany de naprimina fa nanana vaovao hafa ndray nareo nampidinina tany satria tsisy maty ozy angatra maty ny teny anay namenay ny karapanondrony de miala koa ny président pokotany hoe reo oloreo efa nytenenina efa maty reo ahoana ny verina tao tsy nampidirina ary le olona efa maty reo fantatry ny ao fokotany hoe raha anina maty tatsy amin'ny loatra zao fa ny zavatra mahafinaritra kely any am'le fokotany ambany vohitra zany de ny olona any fankafantatra daholo zay indrindra de nanontany an'le président pokotany maro no ny tetezany ao anatina anina be da be ny tetezana ny ona ny président pokotany de anontanina hoe ahoana inona ny ezaka nataonareo inona ny nataonareo de sasany anao hoe misy olona varina isorana moa zany fa miasa tena misy miasa mafy le président pokotany misy moa mety tsy zay fa misy miasa mafy izy de manao zay tokony hoe zay vitany ao mbo ivoany hoe fifidianana madio no atao kanefany ny zavatra hita zany de zao hoe reto seny reto mihitsy no manao zavatra fahafa de lasa ny any amin'ny fokotany no miany zany le komity pokotany no riatan'le olo-pirenena zay vao départ nareo seny vao départ zany zavatra ataonareo de efa manomboka
tadisy korotana sady tadisy zavatra tsy milamina ny anaovanareo ahoana olombelona zao no verezanao zotsosotry ataonao ny anarany nefa laninao fotoana izy isoratra anaranao mbola be tany ny asany fa rehefa ho avy reny olo reny a miandry an-tanàna izy mba hisoratra anarany nefa ve tsy ao tampoka ny anarany na hoe misy ko hoe disona ny anarany de mazava be zany fa tena tsy avy aminy ka zao ny any afatroko ely aminareo seni 7 tapitrisa mivoaka malagasy mety 7 nareo raha be indrindra ny tena tompona ndraikitra manao ny zavatra io ao de nareo 7 tapitrisa reo fito reo ny raha tsy mantsara ny zavatra ataonareo tsy afaka ilefa daolonareo mbola ifampitsara eto tsika de ahoa izy nareo ity fahadisoana io zany fahitany rehetra azy tsy tongatonga ho azy tsy tongatonga ho azy fa inina tao mihitsy tonga de anao itsina am'izay de satria ainona zany daholy ka raha ohatra maneran-tany io miteny aminao a hoe maneran'ny madagasikara ny tiako tenenina raha ohatra miteny aminao misy fitenenana hoe fotaka mahavofe mahavoranjo inona nydikan'zany zany hoe eto amin'ny toerana misy tsika eto ara zao a eto tanànarivo tratra zay maika fa ny any ambany vohitra lavitra any dikan'zany any zany de efa tsy haitsolo zay zavatra any nefa na izany naty zany a za zao manana olona miantsona tsona tany faritra zany ramomavo zany eny distrika solala tany anao any satria vary mandeha de mbola ty le adresy a de manontany any miteny hoe ohatrany tsy de milamina ny lisy mpifidianana ty inona ny lazainy le tany soalala araka ny tatitra azonao soalala zay moa aiza tsara misy malala soalala zany a atsimo mazanga faritany majanga faritany majanga nefa eo andramomavo resako efa kaikany distrikany Besalampy ay de ireo olona reo zany inona ny lazainy inona zavatra misy any zavatra resahany zany de hoe ny lisy mpifidianana ty aminay a be da be ny tseo be da be ny diso mitovy amin'ny aty any de ahoana inona ny mba zavatra atao mba fantatra moa zany hoe za anatina mafana mitima de miresaka izy inona no atao izy inona no atao de zay le toromarika ny miny président Ravalomanana moa hoe zay nyteneninao zay nyteneniko hoe makanisany amin'ny président Pokotany a de nisy toromarika moa heniko teo hoe soratsy daholo le anaran'ny olona tsy voasoratra ao a de alefaso am'zay akoany Fokotany aloha de aseseo a de alefa ty zay hoe efa soratra anara izy nefa tsy tafiditra ao de zay moa zany azo natao be da be zany no zavatra tsy milamina eto am'ty fireneny ty amin'ny lisy mpifidianana io be da be mimenimenina gaga fa ary inona le filazazy teo le any Dakar nahazo inona tany ny trophée Babacar Ndiaye 2023 gaga ny zava misy eto amitsika ahoana moa mahagagaka ny zavatra hitako hoe fantranany betsaka daliny betsaka zany ve no nazahoanany zany fa hoe niezaka ao ny amin'ny foampiroboroboana fotodrafitra azy fanaraka amin'ny tanjony fampandrosoana maharitra tsy zavatra tsy fantatro zany fa zao ny zavatra hitako raha ohatra zao hoe hôpitaly manara-penitra aminay de zao afaka miditra ao daholo rehefa marary rehetra aloha afaka matsaby tenao le fitaovana hoe teo ary fomba ny fanafody ao ary fomba maimaipony maimaipony any amin'ny fianarana zany a le nivoan'le fampianaranao a ambony satria manara-penitra ny ekolona tsara fa tsy lokonao ranja no eritreretina hoe tsara tsy zay fa le mpampianatra ao zany mba moanana traikefa tsy mpampianatra fram ny fitaovam-pianarana amin'le mpianatra ampy le fanampiana avy aty amin'ny fanjakana fa ny fram tamin'ny andron'ny président Ravalomanana nanana amin'ny maizy azy ary ny karakaraina tamin'ny table fa ny am'izao hafa zay ve le manara-penitra tsy zay le manara-penitra fa le lokonareo lazay manara-penitra nareo le loko fa miemitra aminay zany hoe loko pozy zany 10 miemitra zany aminay fa tsy manara-penitra ka ny tiako teneniny eto de tsotra raha ohatra ka tsy hainareo le izy tsy vitanareo le tena ilainy voaka lara-pamena efa kaiky ty fividianana azy amirotsaka tsony fa afabaraka eo nareo efa fantatra nefa hoe raha zao fihetsiketsehana ataonareo zao a tetiky ny ankalabato nareo ary tia ny afatra ho an'ny mpitandron'ny filaminana hita zao fa le seny tena manao zavatra tsy mety tsy manara-dalàna
le olona tady overezany zo mihitsy le vahoaka tsy fidy kanefa ne ony le seni mampiasa hoe logiciel ino moa fa nikanindreo le atoko politika maro zany le natsona tany io ny logiciel etsona ny inona vondrany européanna zany vaza nanio ny frantsay nefa nijerena to mbola misy maty any voasoratra fa logiciel ina ary zany cinéma logiciel cinéma sa inona fa nytiako tenenina fotsiny am'le izy eo de zao hoe zay zany zao mahita hoe tsy manao ny tsy ara-dalàny reo senireo manao zavatra amamery zo ny vahoaka reo senireo be da be ny very zo ny andeha zay a hoeny amy seni satria tsy zakana le zavatra ataon'ny seni de zay mitaky ny famarinana ndray ny olatsahan'reo mpitandro ny filaminan'reo bomba mandatsa-dranomaso zay ny le zava-misy eto e ovino zany raha ohatra hoaka ohatra ay de reo mpitandro ny filaminan'reo ve de mbola sa satria efa raha mahita le tsy fatomanana dikan'zany hoe rehefa tsy hainareo a miala zay nitsotro zay ny otakina eny hoe rehefa volam-panjakana fotsiny laninareo tsisy raha manjary manoatra ny Nicolas Dupuis le mpanazatra to miala izy tsisy raha manjary ataonareo ao de ho avy le vahoaka andeha hoe ny laja sora-baventy hoe miala fa tsy mety aminay ohatra zany fa very inareo manarany zonay zo fototra anay mihitsy le hoe ifidy anovany tantara-pireneny ty no tediavinareo ososena de nde hitaky eny ny vahoaka de ho avinareo mpitandro ny filaminana andatsaka bomba mandatsa-dranomaso zany eny zavatra misy eto dosahanareo ve satria fa hita fa hoe nydalo ara ary tsy ho enjika efa karazana dala hoe zany mangalabato zany ka zay ny tenin'ny esiany tim teo le tany antsoy hoe tena hoe le hoe dalo inona filaziny azy teo dalo mpangalabato veriko ty raha alabato ny atongavany fanjakana eo amin'ny toeran'io a de tsisy raha manjary eto satria tsy voafeny izy ara nangalatra ay efa nytenen'ny pastera koa zay teny tsonjombe le hoe fidindafo izy nino ny alabato ty zany tenin'ny pastera ianao de asiko resaka kely pastera zaka le nytenenitsonjombe le FFKM de mahatsiaro ny tenin'ny estera hoe ataoko ahoana nijery loza anjary azony fireneko fa reo sisa nefa tsy hainona feo misy tsy hainona feo tokoa tena tsy hainona feo nefa ny amin'ny baiboly mihitsy miteny estera rehefa tena azon-doza ny Israely de izy hoe ataoko ahoana nijery loza azony fireneko de nareo ve de tsy mahita hoe mahatra le vahoaka miaina aminatina tsy fandripahalemana le vahoaka de maninona raha mbo maka ny tenin'ny esteriny nareo ny tena miteny zao a ny tiako Madagasikara ny FFKM société civile ny mpanao gazety efa miteny ny atoko mpanohatra za zao no andrenesantsika miteny zay tiako Madagasikara ihany nareo fa ivoy moa ny député anio anomboka ny fitoam-pivoriana de mampahery azy satria atreto aloha de ny atoko mpanohitra ny tena mitondra ny feon'ny vahoaka fa retoreto tsy mpanohitra eto ny feon'ny mpitondra sy ny etaeta mpitondra no ataony zay ny tanterahany de izy mampahery anareo ary solobavavahoaka zay mpanohitra fa ianareo ny tena mitondra ny feon'ny vahoaka am'ireo mpitondra reo miteny koa eto satria ka le mpitondra ndray tsy mieno miady alohatsika fampizay aloha miady alohatsika de rehefa miady manko tsika de fantatry ny vahoaka hoe tena zao le marina ny teneny le député satria le zatra tena iaina ny vahoaka ny tenenina fa tsy raha rahan'le mpitondra de amin'ny fifidianana ny fakahita nefa le lisy fifidianana tiakony mbo mahavarina kely raha jereko a mivonimbonina latsaka candidat eto am'ty firenetsika ty totra maromaro fa nahoana mity marery any miady an'io lisy mpifidianana io mitety manentany olona an'io mijery ny zavatra tsy mety amin'io tianao tenena ve zany hoe sasany anao tatereraka fotsiny amin'ny ezaky ny asa anao tantereraka sisy complicité am'le mpitondra zay anakoroa zany ny zavatra hita na complicité am'le mpitondra izy de misy ifanarahana tsy miresaka an'io mihitsy izy tsy miresaka an'io mihitsy izy nda anao tantereraka le vitany tiako Madagasikara sy ny fanentana ataon'ny FFKM ny fanentanany ataon'ny FFKM sy ireo rehetrarehetra zay manao fa zareo mangina averiko te efa nyteneniko teto hoe o le retsy sanatria manao le retsy
raha ataontsika hoe azakazaka ho aly atao azakazaka de misy terrain eo iazakazahana neny zareo a efa milamina tsara ny andehanany amin'ny alabato sy ny karazany ary tsika tsy mbo miady akory andro hoe ahoana mba isin'ny fifidianana marina sy madio eto amitsika fa de varina fotsiny any amina prekapainy fa nytiako madagasikara rery manentana makary mijery hoe ahoana ny lisy mpifidianana ahoana ndro mampirisika ny olona jery ny zany tsy fanjariana raha ohatra zany ka tsisy nytiako madagasikara nanao an'izay de tena ny akamaroan'ny olona tsy eo sady diso daholo ny anarany atseo tsy voasoratra maty mbola ho ihany maty eo nefa le olona velona tsy eo inona koa zany zany zava-misy eto amitsika de ahoana ary no afahantsika miditra anaovantsika hoe fifidianana madiso mangarara am'zany ohatra ny mahavarina ihany le zavatra mitranga iresaka ndray tsika le fotodrafitra asa zay nazahoana aminy ao zaho any tety am'ty madagasikara ty fa mahita fotodrafitra asa be da be any amin'ny fokotany rehetra any misy fotodrafitra asa nataon'ny filora valimanana eny tsy resaka le fadibia amin'ny faritra talohan'ny 5 sy 4 arivo zany talohan'ny 5 sy 4 arivo ara tsy sa mamaly an'izany ny faritra iny fa anelanelan'ny distrikany Maroantsetra sy ino ty le anankiray be da be ny pont Mananaravaratra be da be ny pont natao tany mbola tsy vita tam'izany andalo tany de efa miteny olondreo hoe fotodrafitra asa tamin'ny filora valimanana ty le olona mihitsy no miteny olona mihitsy miteny de somary niato kely ozy izy tamin'ny tetezamita dika zany de nanantena zany le olona hoe nanantena le olona fa hoe mbola vita lizy dika zany a tsy fianarana fa mbola zao kely hoe aizany pont vitanareo reo mbo tetihita hoe misy tatezana vitanyty fitondrany ty mbo nahita hoe raha navita kely venareo de mideka ry milaza hoe navita betsaka zany raha ataontsika hoe ilainy vahoaka ny zavatra nataonareo vahoaka zao nona milaza nareo fa reo fitondrandreo fa milaza fa hoe hijery social zafady ny zavatra vitarany le hoe anaovana oeraoera am'izao fotoana zao fa projet taloha tamin'ny andron'ny président Marc Ravalomanana tamin'ny andron'ny président Hery Rajaonaro Mapiana de hoe zay nanao solondry zalahy tamin'ny plaky solony hatramin'ny plaky ohatran'le tatsy mbolo resahantsika eto fa misy lycée vita any aminay misy lycée vita tamin'ny Hery Rajaonaro Mapiana efa nianarana nadritra an'izay akaiky fifidianana zao vo enikoenoko eo tokoanana nefa ny fitondrana teo aloha nanao azy de reto ny mitokana de ino lizy hoe tokoanana aloha zany tsy maninona fa naninona ny tsy tamin'ny fidiram-pianatra akaiky fifidianana zao vo tokoanana natenenina mihitsy hoe raha manana bonne volonté ho ny fomba fiteny tenenina hoe tamin'ny andron'ny président Hery Rajaonaro Mapianina ty fa izay nanohy na tamin'ny andron'ny président Marc Ravalomanana ty na zay nano na efa trany amin'ny président tsy fa Didier Ratsiraka ty tsy mampanino zany zay le atao hoe fahitsina zay loha nita le hoe fotodrafitra asa fa ohatrany solon'ny sasany hatramin'le plaky le ao varadrano misy ko fitsarana zay botrabia atsimotsimona botrabiby eo tamin'ny andron'ny filora Rajaonaro Mapiana nefa nitrangana teo ny trano fa loko fotsiny natao sy le vavady iny fotsiny natao de loko nasina marika ny de lokony TGV loko orange ny karazany sy ny volomparasy dika zany a le vitan'ny olona ny azakazahana ary raha navita izy tsy de nanerana loatra ny fokotany fa mety hoe commune anankiray raha faran'izay misy ka tsy hitako zay azahoana diplôme am'zany tsy hitako zay azahoana trophée zany fa ohatrany hoe maneso an'le malagasy nao ve reto afrikany reto raha ohatra anao a iresaka ndray tsika amin'ny hoe resaka fanaovana anaovantsika hoe le fajari-tsakafo sy le hoe amokatra betsaka tsika raha ohatra anao an'io a de takany nataon'ny filora valimanana ny vatsinareo vatsina masoboly napina tosika tamin'ny alalo PSD reo tatsara eo amokatra natao nasaina faminana fifananany reo a mba hoe
ahitana hoe zao zany vokatra azo anatin'ny ray hectara rehefa tena kolokoloana nisy vitrine mihitsy ary natao tamin'izany atao modely fa aiza zay anareo milaza nareo fa anao hoe anatsara ny ampitombony sakafo eto Madagasikara nefa leta tsara ry matina dalo ka tsika neto raha fireto miteny an'izany foana anga misy mieno tao anatin'ny efa taona stapantsika teto miteny foana hoe tena ny fototra ny fampandrosoana dia ny tantsa ny fambolena ny fiompiana karakarony any ambanivohitra fa tsisy meno mitenitenentsika eto ao anatin'ny efa-bolana ve izy avita za tsy miresaka am'ireo mpitondro reo fa reo fa tsy zava-bita antsony efa-bolana ve zay ry izy tsy hita zay vita fa kosa ny zavatra lefako dia mba miadresy any am'le vahoaka hoe iretololetony oeraoera mbetsake ary zao de laza ataony atsy loza ataony ry sakafo nampanantenaina hoe sosialy no jerena bisikleta sy moto no zaraina ataonao inona bisikleta nga zany mavoky anay moto zaraina amin'ny misy be ny tanana efa lany daty mbola mahazo mahazo efa lany daty ny anako hoe azo bisikleta ny président pokotany raha ohatra ka anao an'izany taminanao lisy mpifidianana zany meny tamin'izany zany nikarakaraina fa ity zany raha matoa ikarakaraina sao de angalabato e amaty mitapany andoherany mamaraparanary amaraparana ny zavatra mbo angatahana asitsika resaka de ity voaka zao le fifidianana zavatra hitako zany a voaka vany zany présidentielle voaka le voaka mpifidianana de makeo amy bureau commune fotsiny fa tsy fantatra hoe anjarana i délégué le manana le déléguéna eny moa tamin'ny farany délégué moa ina moa ndraikitrao tamin'le tany aminareo tamin'le fifidianana farany teo za zany président de zany président ny bureau de vote président team zany mpendraikitra le volan'le déléguéna tam'zany de eo anatina commune zany afotsiny le lisy mpifidianana le vokatra vany raha ny tena tokony izy ny angatahana zany raha mbo mety raha mety de le voka mpifidianana mbo soratana amy tableau eo mbo ierahan'ny rehetra rehetra eo mahita na alainay sary ohatra mivalina baka fa andro fotsiny izy de tsy hitanay tsony hoe le commune misy anay any zany hitanay de le PVT aminay zany hitanay fa le toy aveo tsy hainay tsony lisy mpifidianana koa raha ne zao tokony atao ohatra zany tsy hainay tsony hoe de tokony apetraka eo zavatra misy zany ary zavatra hitako taminy teo ty moa de efa teneniko ty fa tsisy anaiky tsy rariny zany tsony amy commune misy anay io fa de mana tsara fa manaovany eny tsy ara-dalàna io zavatra nisy tany mako de ty mampiantso ny chef Sisco maniraka am'ireo mbaratonga amin'ny chef Zapy hoe hoavy hidinika amy ray aman-dreny ny chef Sisco de nasaina vorodolo ny ray aman-dreny mpianatra rehetra hidinika aninona tam'zany eno aninona de no tsara le tantara rehefa tonga tao ny chef Sisco sy ny chef Zapy sy ny ray aman-dreny mpianatra sy ny mpampianatra rehetra fitenenana hoe io ny candidat député zany hoe ohatrana anaovana pré-campagne an'le député Manjakandriana zany le voaka fa mandika lalàna zany mandika lalàna zany fa tsy niteny zay tam'zany ny antony hoe avela aloha zany satria ny zavatra nyteneny mako tam'zany hoe raha tsy mampandroso Manjakandriana le député satria tamin'ny tetezamita nampanohitra ny fanjakana tao tamin'ny flora régional mampianana tsy mpanohitra ny fanjakana ny député tao ka raha ohatra manaraka ny fanjakana ozy izy ny député de androso tam'zany zany resaka fa ny am'ty am'izay ary ahoana zay zao mamaiky ny am'ty iatrikitsika am'ty iatriky ty dozy iaho hoe oka zay tsy fanarahan-dalàny ty oka am'izay aza ampiasaina tsy anara-dalàna tsony ny mpiasam-bahoaka reo zay ny tenen'ny président Marc Ravalomanana teo aza ampiasaina tsony reo fa tsy hipetraky tsy ho vita io fifidianana io tsy hainareo tsy onareo tsony io de inona ny ataonareo reo fa ianao zany zao sanatriany zany hoe chef Zapy nao na directeur na CG nao na dokotera ampiasaina anao anao propagande ohatra nanao zavatra tsy mifanara-dalàna tsy ara-dalàna le fanjakana io nefa efa fantatra fa tsy eo de inona ny efa rahanao rehefa avy eo de aloha isyny feritreretanao any aloha fa teny farany ary satria efa vonimboninao ny mpisehatra manaraka teny farany de ozy aho hoe hiatrika fifidianantsika
zao ny voaka zavatra mahazo atsika voaka zao fantrana manamarika atsika fantrana tsy fandripahalemana lalana potika vidim-piainana miakatra de miakatra zavatra reo fotsiny resahako tena mampahory atsika mafy reo de le olona zay natonga an'ireo ihany ve ny mbola hoetreretsika eo averiny eo ho an'le mpombazy zany enareo a olombitsy nareo mahazo fahefananareo de tady everinareo ho ampidirin'andriamandeha anatin'ny maizany ty Madagasikara ty ho aizanareo rehefa avy eo raha ohatra ary nareo ka tsy lany io a io tsarainy tantara eo nareo hoaninareo zay mieritreritry any za zao fa mahita hoe tsy valalabe mandro tsony mitazako fa mitady valalabe mifoa zany hoe le majorité silencieuse reny zany efa mifoa daholo vijeriko azy valalabe mandro tsony fefa valala be mifo noho ny fantrana tsy fandripahalemana alabato tsy valala be miesona tso fa valala be efa tena mihiratra be dika zany a mbo mailomailo ihany nareo te mitetiky ny angalabato reo fa ratsy afaka mangalatra any nareo raha mifanakaikikaiky ny vato e fa raha mifanalavitra tsy mahazo 5% inano angalarinareo 5% koa inano angalarinareo ka noho zany a aleotsika anao fifidianana madio eken'ny rehetra ara-demokratika fa eleo ty alabaty ty a araka ny tenin'ny pastera zay tereatsonjobe fa mampiditsika amikiso eny ary fampieritrereta zany fa tsika moa olo-pirenena de mandinika zay foana ny resantsika eto isorana ndray mandre ny rafredy avany a manjakandrina any anosy be anala any a ambotra trimonala nitondra ny faneokevitra sy ny fanazavana teo toy ihany ny miara-manonjy eto amin'ny MBS radio madavaka minitra vitsy de efa hiakatra eo ny mpisehatra manaraka efa vonimbono ingeo namana faniry rasafy manatany izay iresaka fanadiadiana iresaka ihany ko amin'ny mpisehatra manaraka izany ho avy fifidianana ivory ny atemimera-pirenena ivory ny senatera efa any ny volavola zany ny code minier inona daholo zany rehetrarehetra zany fa ny jirama manana problema mividim-piainana tsy mety midina de ahoana zany mipetraka foana amin'ny fanontaniana inona no atao tsotra ny atao anarana tsy misy diso any anatin'ny lisy-pifidianana mombamombanao any anatin'ny lisy-pifidianana zay ihany ny vahaolana amin'io na iza nodikodiny eo zany a de zay ihany ny vahaolana misy ane eto Antananarivo 5 mianaka voamaly mihitsy voamaly vo avy niangona ny tena tany tsy maly moa zany fa fakimaly maly première mai fa fakimaly vo avy niangona ny tena de fa nisy niazakazaka avany tena mba tenenao fa zay 5 mianaka ao amin'ny commune Sabotsina menao misy zany zay 5 mianaka tsisy tao tsy nisy tao zay 5 mianaka kanefa dia zay nisoratra de hoy ny tena hoe aza manaiky ary aza kivy am'zany fa raiso ny andraikitra de ozy izy le rem-pianakaviana anakira zay efa nahenony tenin'ny président Marc Ravalomanana de tsy maintsy nanoratra zay de avereno samy masy eto de nalaina sary de tena samy mifankahita eo de hoe ty ka ity zavatra ty tsy vitany hoe fifanilian'ny fokotany sy ny seny mifanilika mantsy zao ry zareo reo ary zay no somary adinika eo satria ny fatratra tany amin'ny seny aloha zany ny tena hoe atsikeran'ny olona hatreto satria mbola misy anaran'olona maty avany sisy ny olona velona be mirijariza be zao tsy ao anaty lisitra fa ny maty mbola hita ao am'izao mbola misy an'izany fa inona zany le refonty fa inona natao hoe refonty fa inona nataonareo ino ty logiciel hoe zestiavana hoe logiciel le tablette moa zany efa tsy hitatsony hoe iza nazo an'izany sa ahoana mampitenena daholo hoe teknôlôjia avoleta sy ny sisa nefa mbola hitao ihany le anarany maty dikan'izany ane zany tsy voafe mihitsy ilay asa raha ny tokony io zany tokony mametra-pialana ny eo anivon'ny seny raha miteny hoe seny tsy hoe olona ray ny tena tenenina am'zany fa io ma tsy ekipa ka nahoana no zany no zavatra mitranga ary tsy amina toerana ray na vitsivitsy
fa saika manerana amin'ny Madagasikara teo zao hoe tany Soalala ihany ko de mitovy amin'ny zavatra miseho aty Antananarivo eo Asabotsina Mena misy fitarainana, etsy Faravohatra misy fitarainana, etsy Beoritrika Ambatomitsangana misy fitarainana, eny Ambomanarina misy fitarainana, eny inona fitarainana daholo, resaka lisy-pifidianana. Rehefa tsy voafehy tompoko, rehefa tsy hay dia aleo miala. Zay fotsiny le izy. Misy fomba ahafahana manao an'io. Fa rehefa tsy voafehy le izy fa za hoe ny fanontaniana mipetraka mantsy de zao. Mialohany andraisan'ny namana faniry raha zafy manantany, inona ny manandanja kokoa? Inona ny manandanja kokoa? Ny fitondram-panjakana ve izay nampindraminy vahoaka malagasy fahefana, zay amina rafitra aloha izany ato ambony ato. Seny zany ty ananina aty, seny tsy androm-panjakana fa hoe mpikarakara ny fifidianana resaka teknika zany ny seny. De eo ananiny eo zany lay fitondram-panjakana. Inona mavesa-danja kokoa amin'ny seny? Zay mantsy le teny président Marc Ravalomanana teo hoe mba eritreritra ihany. Io tsy le hoe seny eo amin'ny foibe ihany fa manana rantsana koa mantsy io seny io zany. Inona manandanja kokoa amin'zareo? Ilay fitondram-panjakana zay rafitra ato ambony ato, eo ambon'ny zareo ao, sa ilay vahoaka malagasy? Seny mantsy zao eo anelanelany eo ry zareo. Fa magaga de izao, ilay fitondram-panjakana tsy miteny mihitsy ny onivon'ny seny. Asa tsy fantatra aloha zay any ambadika any fa raha hoe ny hitan'ny vahoaka, tena tokony andonda tabatra mihitsy ny fitondram-panjakana hoe ahoana zany, miteny zay eto amin'ny miara-manonjy eto hoe arine mbola voasoratra ao maty, mifanilika ny seny sy ny fokotany, rehefa natao fanadihadiana de avy any amin'ny seny ihany le izy. Fa ny zavatra hita de zao ny seny manadio tena. Leo amin'ny fokotany koa manadio tena izy. Ny sasany aloha mety de ataontsika hoe mety satria nahenona fitenena zay hoe misy koa ny any amin'ny fokotany any fantany hoe pombandra Valomanana reto, na pomban'ny Ajo reto, na pombandreo Laratsiraka reto, na pomban'ny izy reto. Tony ohatrany efa miarakaraka amin'ny siteny tony de tonga de ataovy mifanaovana azy. Misy zany eno zany any rehetrarehetra any. Fa ny tiako Madagasikara aloha tena eno matetika mihitsy hoe fantatra hoe le trano zao tiako Madagasikara any ao de atao ny verification. Ka tsy mila hoe hietehatra amin'izay, tsy mila metehatra amin'izay hoe ianona fotsiny amin'izay fa raisina ny andraikitra. Raha ny tiako Madagasikara aloha zany resahana. Raha ny tiako Madagasikara manerana amin'ny Madagasikara no mandray ny andraikitra amin'izay le hoe tsy manaiky, fa hoe tsy maintsy ao anaty lisy-pifidianana ny anaranay sy mombamomba anay, tsy hoe ao fotsiny fa tsy misy diso. De miampy ny aty amin'ny mpanohatra zany, tsy makaiza ny mpangala-bato. Izy anefa fantany hoe io famelovelizana io de efa tsy mety eo fa iny azy sy ny feo fieritretana iny hoe inona ny mety ho vokatra zay. Sa ho zakatra zareo zaka ve hoe rehefa any aoriana any de ho teneniny taranaka any amin'izay hoe ny taranaka rianina ny tena nampalaza azy. Nampalaza azy de ny resaka alabako tena hoe nikoizan'ny olona amin'ny fahaizana mamilivily. Zany ve ny tena hoe zakain'ny taranaka. Tena manahirana ny zavatra ohatran'izay, indrindrandrindra amin'ny mahamalagasy antsika. De hoe efa tena hoe tapo maso mihitsy ve zany, manoloana ny zavatra tsy mety. Efa tsy mety zao ty de mbola atao ihany. Fa nga Madagasikara anao rery, na hoe ana rery, atsika rehetrarehetra ty. Ka mba eritreretra ihany hoy ny président Marc Ravalomanana tamin'ny diany tany Antsohy teo. Enary miaraba-namana Faniry Razafy Manantany tonga eto amin'ny miara-manonja eto amin'ny MPS ny Radio Mada ndao ary Satsy. Miaraba rena sady misaotra anao na vitandray ny faran'herinandro lavalava ary nanokatra ny fandarantsika miaraba ny Josoa sy Faly ao amin'ny lafiny teknika, namana Radany sy Jean-Claude ao ambony ao ary Zoaga ary Ando ary Tately izay mpandama ny raharaha teknika manerina nosy. Ny mpiara-miasa amintsika ao amin'ny Radio Mada dia Nomsa Robena Imalala, ianareo rehetra izay manaraka ity fandaran'ity any amin'ny faritra rehetra any ary eo ihany koa no mandray azy amin'ny alalan'ny YouTube sy ny
tambajotra sosialy dia ny Facebook zany satria rehefa miresaka tambajotra sosialy moa dia tsy ny Facebook iry ihany fa ny YouTube, ny WhatsApp, ny Instagram, ny TikTok reny rehetrarehetra reny dia anatiny zany hoe tambajotra sosialy zany avy koa fa samy manana reo fomba fampiasa azy zany. Dia ianareo any ampitan-dranomasina manaraka ty fandarana ty dia arabaina avokoa na iza toerana misy atsika. Marobe ny vaovao ho an'ny faran'ny herinandro aloha fa ho an'ny fanombohan'ny herinandro ihany koa dia maro ny vaovao etony isika dia sady mametraka ny kopakopa-tanana no misaotra anareo tany amin'ny faritra avaratry nosy zany hoe Sava dia misy ilany ihany koa diana rehefa miresaka Sava dia misy faritra efatra zany Sambava, Antala, Vohemara, Andapa na vita ny congrès paritra zay nikarakarainy ny antoko-tiako Madagasikara niaraka tamin'ny filoha nasionaly ny antoko ny filoha Marc Ravalomanana dia arabana ihany koa Andapa Ambanja zay nilalova amin'ny filoha Marc Ravalomanana zay tafety be mino fa tsy maintsy isy resadresaka mahakasika an'izay mazava ho azy ho avy eo na leçon iresaka an'izay fa mbola ho avy eo ihany koa ny tena olona avy any amin'izany toeran'izany iresadresaka amintsika tamin'ny fandraisana sy ny tsirim-panantenana tamin'ny fandalovan'ny filoha Marc Ravalomanana sy ireo toromarika samihafa satria elaela tsy nitrotro hoy zay avy any Antsinanana ny filoha Marc Ravalomanana sy ny vahoaka any amin'ny faritra avaratry ny nosy iny. Ambanja moa fatatsika fa ao anatin'ny faritra Diana miaraka amin'ny Ambilobe satria alohan'ny hidirinao Ambanja tsy maintsy mandalo any Ambilobe raha ohatra ka avy any amin'ny faritra Sava no miditra zany. Tahaka zany ihany koa arabaina manokana ny mpikatroka rehetra ho an'ny antoko-tiako Madagasikara sy ny vahoaka atao anatin'ny faritry Sofia zay nilalovan'ny filoha Marc Ravalomanana tamin'ny faran'ny herinandro teo Antsohy dia teo ihany koa Port Berger zay nandalovan'ny filoha Marc Ravalomanana dia nihazo any lalam-pirenena fahaefatra iny kopakopa-tanana ho anareo rehetra zay ny fampiresaka taminay tamin'ny alalan'ny antso Antariby zany fandefa ny vaovao maro samihafa nampiseho ny fihetseham-po ny fifaliana amin'ny hoe tena nahita ny dada nandalo dada ny fampiresaka tamin'ny dada zany rehetrarehetra zany dia anaovana an'izay hoe kopakopa-tanana sy firaritso ho antsika tena namana mpiara-mikatroka mpiara-mitolona ary everina fa miandrandra zay Madagasikara vaovao zay miaraka amin'ny filoha Marc Ravalomanana sy ny antoko tiako Madagasikara dia tsy maintsy nilalovana zay satria natevitevina ny fandaharam-potoana filoha Marc Ravalomanana avy any avaratra niazo nakatia avaratra andrefana dia nahazo nakatia amin'ny lalam-pirenena fahaefatra dia tonga taty Antananarivo izany. Eny ary ny vaovao aloha amintsika miteny zao dia vory vahoaka manoloana ny Bianco Bord de la Mer ao Mahajanga amin'izao fotoana izao. Inona moa ny antony dia fantatra fa nampanatsony ny sampana ho an'ny birao mahaleotena ho amin'ny ady amin'ny kolikoly na ny Bianco sampana Mahajanga inga amadamady zay filohan'ny CAF teo aloha araka ny hitantsika amin'ny sary ary dia miarika izay fampiantsony Bianco zay amady ny sary moa no miresaka an'izany araka izao ahitantsika zao dia tomefy mpitandro ny filaminana ny moron-dranomasiny Mahajanga zay manoloana ny misy ny Bianco zao hitantsika amin'ny sary zao satria reo vahoaka zay manohana an'ilay tompon'andraikitra lehibe amin'ny faritany Mahajanga io dia tsy manaiky ihany koa ary liana malahelo amin'ny zava-misy satria raha ara-tantara dia telo be zao no fantatra fa nampanatsony ny sampana ho an'ny fitsarana ho an'ny mpanao fanadihadiana ny kirakira arabola ny fitsirihana ohatra i Pierre Lenoble dia filohan'ny ACDDED dia fanatsony teo anivon'ny IGE na ny inspection générale de l'État tery Antaninarenina zanaky Mahajanga Pierre Lenoble fantatsika tsara ny fijoroany Lenoble amin'izany fitarihana ny ACDDED zany ary tsy fanekena lembenana ho amin'izay hoe fanitsahana ny demokrasia sy ny fanjakana tan-dalàna satria izay nge ny hoe Haut Conseil
en défense de la démocratie et l'état de droit dia nijoro tam'izany ny androm-panjakana moa tsy mety amin'ny fitondram-panjakana le androm-panjakana satria zay ny fomba nandavan'ny ACC ny requête nataon'ny ACDD tamin'ny resaka motion de censure iny de hoe tsy institution ary tsy manana fahefana hametraka na hanontany ny ACC ny ACDD satria dia tsy institution izy de noravanaingana tamin'ny volana marsa teo tamin'ny alalan'ny filakevitra ministre zany ny ACDD ny teo anivon'izay ny au conseil zany na filakevitra ambony zany ho an'ny fiarovana ny demokrasia sy ny fanjakana tandalana de hoe amin'ny volana septambra no any zay vao tokony horava satria tsisy mihitsy na prise na fonction raha tsy tany amin'ny volana septambra tany amin'ny taona nde ataontsika hoe mety firy moa zany 9 zay sa 17 sy 2 sa 20 sy 2 tany ho any izy ireo vao nandray an'izay andraikin'izay fa sy taty amin'ny volana marsa zany de hoe fitondram-panjakana nanana fahitany any satria hoe nommé nareo bon tsy le prise na fonction no nandraisana azy satria mbola nitady birao mbola nitady fampandehanana an'izany ACDD zany ny teo anivony ty ataontsika foana hoe androm-panjakana ity zany eny efa io moa zany rehefa tady an'izay hoe astuce ahafahana mipetaka an'ilay ACDD ny fanjakana satria lasa karazany hoe mijoro adversaire politique an'le fitondram-panjakana ary manelingelina azy lay position ny ACDD tarian'le noble dia no afangainaingana zany zay fampandehanana ny ACDD zay amin'ny alalany hoe nampandehanana tytsika tenina de hoe ina moa zany fampitsarana azy ireo satria hoe tapitra zany ny fotoam-piasany zany akoatran'ny Lenoble akoatran'ny Amady dia professeur Rabesa ihany koa dia fantatra fa nampanatsona zany tany Mahajanga tany de ireo tompon'andraikitra telo ireo zany no manahirana ny zanaky Mahajanga amin'izao fotoana izao ny amin'ny hoe fahiny ty karazana fanotohinana ny zanaky Mahajanga zay misy telo be zao ty ary olobe amin'ny faritany Mahajanga dia nijoroan'izy ireo akoatran'ny hoe fahasorenana délestage sy ny fiainana zavatra maro samihafa dia tonga marobe zany ny vahoaka manoloana ny Birao ny Bianco teo amoron-dranomasina bord de la mer any amin'izany faritany Mahajanga izany mbola ao anatiny ao ny filoha Amady zay filohan'ny kafo teo aloha zany momba ny baolina kitra de hoenitsika eo hitantsika eo inona moa zany no tena adevitra de ahoana ny suite na nitoy an'ity raharaha ty raharaha politika tena miodikodina amin'izao fotoana izao ve tena ndeha ataontsika hoe tsisy fampidiriny amin'ny politika fa tena hoe asa manandraikitra manokana ho an'izy hoe sy ny Bianco manokana ve fa mametra-panontaniana ihany hoe par coïncidence na hoe finjavatra ve no niantsona ny Lenoble niantsona ny professeur Desa niantsona ny Amady anatin'izao raharaha izao de apetratsika daholo zany fanontaniana zany fa amin'ny politika amin'ny fotoana mafana be alavain'ny élection ohatra zao sy ny hoe tena misy fahasorenana etsero déception frustration ary misy am'izay hoe karazana fitsimbadiany adevitra maro samihafa amina karazana tendance sy fietsehana ara-politika mafy be am'izao fotoana izao dia tsisy zavatra tonga ho azy io moa efa niainany antokotiko Madagasikara avokoa ny faneriterena fanakatsakana na ny fandrahonana ny fampidirana ponja ny fisamborana ny fampiororona ny fampitsarana ny MBS tamin'ny alalan'ny bouquet satellite zany hoe ny Canal Plus ny Parabole ny Star Times ny fanagadrana mpiatrika anivon'ny antokotiko Madagasikara na ny RMDM ny ainany zany nandritra izao régime izao atao anatin'ny efataona ka raha ohatra ka mitranga le fetsika le fitondram-panjakana dia tsy gaga tsy taitra ary karazany ohatran'ny efa iainany antokotimo zany ao anatin'izao fanoherana zao satria dia zay le hoe adversaire politique potentiel le tiako Madagasikara bon mety misy any zavatra madinidinika ary iainana atao amina mouvement kely maro samihafa am'izao fotoana izao fa isika de efa miteny hoe efa taona ny iainany antokotiko Madagasikara an'izany trangan-javatra rehetra zany hatramin'ny
inona moa zany fanaratsiana hatramin'ny endrika fanompana hatramina fanadroadrona ny mpitarika ny antokotiko Madagasikara sinsisa fa iainan'zany ary mbola njorony kanefa ny vamitona am'izao fotoan'zao de manamarina ny amin'ny hoe tena mpanohatra zay tena mipetraka ao anatin'izay fandalana ny lalàna zay ny mpanohatra zay misy ny antokotiko Madagasikara sy ny RMDM ary tsy mitsokady rehefa nametraka io zao ny endriky ny fanoheriny eto Madagasikara ary zao no ijoroanay de mbola hitantsika io fa mijoro zany antokotiko Madagasikara zany rehefa miala zany am'izay hoe lalandririnina na lalakitakosoa tamin'ny antokotima zay le fitondram-panjakana dia mitodika any amina rivotra na fanenjehana amina endrika hafa indray am'ireo verina zany fa mety maneringely laha raha-politika akaiky fifidianana tokoa de mandrovitsia le fitondram-panjakana de rehefa mandrovitsia de lasa manaonao foana de hitatsika amina zavatra mitranga ohatran'izao de akaherezana zany ireo zanaky mahajanga zay mijoro am'izao fotoana izao eny anivony bord de la mer zay mame firaisakiny am'ireo olobe ao anatin'izany faritany mahajanga izany etsika de firaisam-pirenena fa metrany ihany ko zay fihavanam-pirenena zay ary everina fa fitandrovana mandrakariva ny fahafahany rehetrarehetra mijoro sy miteny ka tsy tokony isy hosakatsakanana de etona de mbola mitondra ihany ko ny fakasitrahana ary fakahirezana ho an'ny ranabavy ny nidony tsy misy mihitsy ny hoe famelana azy ireo satria dia miasa avokoa reo ratsana rehetra na ho an'ny tima na ho an'ny RMDM zay aty ambadika ny zavatra atao raha teo tsy voatery ho tabatabaina fa dia tsy irery ny nidonia ao anatin'izao hoe lalatsarotra diavin'izao satria tamin'ny herinandro nambarako tetony amin'ny hoe misy raha-pitsarana dia 12 volana sazy raikitra zany no aminjana ny nidonia zany hoe eo amin'ny lafiny lalàna zany de zay be indrindra ndraisina dia 12 volana na vita 12 volana teo ny nidonia mbola misy ambiny 7 volana zany mbola izy ve famoronina antotantaratasy hafa satria ny fijoroan'ny nidonia dia fiarovana ny tany amin'ny fikambanana zafiny fotsy zay everina hoe tsy tokony hampiasaina akoatran'izay fikambanana zay manao bodingerina moa fanjakana amin'ny alalan'ireo olo-mpanjakana sy ireo hoe tetika asa-panjakana zay atao amin'izany toeran'izany de niraisina ho fanotohinana ny filaminana anatiny rébellion ary fikambananjiolahy ny nijorendry ny nidonisy ireo olona maromaro zay niaraka taminy de nitarika hatram'izao famonjana izao tsy salama izy de zay koa no hitondrantsika n'izay hoe mahazo fahasalamana ranabavy ary ny marina dia tsy maintsy hipotra eo foana satria Andriamanitra dia mahafantatra tsara zao tolona sy ady ataontsika izao fa raha mbola mijoro amin'ny marintsika dia tsy mamelatsika ao anatin'izany sarotra zany ary ao anatin'izay hoe zavatsarotra zay ary no apotran'Andriamanitra ny tena hery lehibe ao anatin'izay hoe tena rehefa mino isika ary rehefa mandeha anatin'le adiny lalasarotra atsika de misandratra atrany zany makahery ny nidonia akarezina ihany ko sy tany lera marivelo satria hatramin'ny herinandro teo de nandeha be ny endrika fanaratsiana lazaina fa fianakaviany sy tany le de ny fona tamin'ny fitondram-panjakana sy ireo zay mitory aminy sy tany lera marivelo de tsy raharahany antokotiko Madagasikara de famoronana compte kely samihafa ary misy mihitsy ara pejy miaradia amin'ny fitondram-panjakana mamorona mihitsiny zay mety mety resaka hitarian-resaka momba ny Stanley de ohatran'ity zao de hoe lazaina fa 7 volana no nidoboka Stanley de tany amponja de mpikambana jeune team nohony raha fampiasana compte fake entina andranitana adbook sy fanompana olona mpitondra fanjakana fanelezana vaovao tsy marina fampiasana osika fanatohina filaminam-baoka zany daholo everin'izy ireo fa sarja vaikaisa mihitsy zany resantsika zany hanenjehana Stanley de lazaina fa mitaraina ho ny fianakaviany Stanley tsy raharahiny antokotima sy ny filora valomanana rehefa niletika amponja sy ny sisa zany ito moa tsy magaga satria le fitondram-panjakana de zay mihitsy ny anazy le méthodologie zay mihitsy ny anazy le mécanisme hitondrazana an'le communication amin'ny alalan'le resaka désinformation amin'ny alalan'le resaka kilalaona compte fake de mampiasa anaran'lay mpiatroka anatin'ny antokotiko Madagasikara na jeune team io na tena mpiatroka tika Madagasikara io na ihany ko mampiasa ny sarin'izy ireny zany hoe le identité an'lay mpiatroka anatin'ny antokotiko Madagasikara de
iny amronandry zareo sy anaovandry zareo zany conte a de ohatrany hoe mpikambanao anatin'ny timala izy fa fantatra le izy fa olona ao anatin'ny fitondram-panjakana ihany zany hoe le tsy fahazakana demokrasia ary le tsy fahazakana devitra de voatery manaonao fony reto olo reto fa nivoaka atao anatin'ny fanginany ny reny mpianakaviana zay reniny Stanley Marvelo ao anatin'izao raharaha izao de vakitsika no faneokeviny reny milaza fa tena natao ihany nangina ozy izy fa voatery tsy maintsy haneo hevitra kely ihany tsotra ny teniko zany hoe mamaly an'lay zavatra nambarana le serasera madaty eo zany ny reny nisy Stanley Marvelo voalohany de hoe tsy nisy ny firesahan'ny fianakaviana amin'ny resaka fanampiana na tsy fanampiana satria tsy mpanao politika ny fianakaviana mazava zany zay satria associena amina raharaha politika lay resaka Stanley Marvelo jeune time tsy pahantime flou sy ny sisa Marc Ravalomanina de mazava ny tenin'ny rem-pianakaviana zay nitondra an'izay afatra zay ny reny de hoe tsy nisy ny firesahan'ny fianakaviana amin'ny resaka fanampiana na tsy fanampiana satria tsy mpanao politika ny fianakaviana raha zay faharoa lainga ny filazana fa hoe ny fona sy ny hoe ny aiky satria zany ny voizina hoe ny fona sy ny aiky ny elona i Stanley le compte rano mangotraka hanenjehanina Stanley Marvelo mbola mandeha any am'izao fotoana zao le compte faiko ny foroniny zareo hoe Stanley zay misy apostrophe faingo miantana ety ambony amin'ny alalan'ny hoe nentina le anarany Stanley de ny sariny Stanley efa nitondra fanazavana zany tsika fa tsy Stanley Marvelo iny fa hafa ny azy ny compte manokana fa ny forony le mpitondra zany mba hahafahana manenjika an'ilay tovolahy kely de ambara ny fianakaviana zany fa tsy ny fona ary tsy ny aiky zany satria zavatra tsy nataony le izy ka fa inona ny antony amoazana nyty raharaha ty ndray de averintsika le fanambarana faharoa zany lay teboka faharoa marimarina kokoa de hoe lainga ny filazana fa hoe ny fona sy ny hoe efa ny aiky nangina foana zahay hatreto fa tsy naneho hevitra satria misy antony daholo zany hoy zany ny reny Stanley fanamariana ny mpitatana io pejy io mihitsy zany hoe le serasera mata no teny amin'ny tribunal mpitory any Stanley ka asa na inona no antony hamorona ny zavatra tsy marina ohatran'io sa hoe mangina loatra le reny mpianakaviana io zany tapitra de io moa zany ny mama Stanley no mampafantatra an'izany fa zany hoe ianareo moa zany mbola anatin'le fanjakana ho an'lay mpanohana an'le fitondram-panjakana sy lay mpitazona nytony pejy ny fitondram-panjakana tony ianareo manao des information ianareo milaza vaovao tsy marina milaza tsao ianareo manenjika amin'ny mpanohatra manenjika amin'ny filohan'ny mpanohatra manenjika ny mpikambanao anatin'ny bureau politika ny solomamboka sy ireo mpikatroka ty mary mampiasa ny identité amin'ny alalan'ny compte fake satria mihevitrinareo fa ny fahefana eo ataninareo mandrakizay ary tsy ho vototra de manao zay tianareo ataonareo de mamotika fiainany olona mampiditra apondranyzay tianareo ampidirina de amronanareo dossier marobe am'izao fotoana izao fa atsika de miteny foana fa zao ny fahefana de misy fetrany ny fahefana ety tany de misy fetrany ny fahefana any an-danitra samy mbola sy nahitsika fa mino isika araky hoe sambatra zay tsy nahita nefa mino tsisy fetra ny fahefana any an-danitra arak'izay tena inona amin'ny maha-kristianina atsika ano misy mandrakizay fa eto an-tany tsy misy mandrakizay fa misy fetrany na ny mandaha ny filohan'ny repoblika aza ho tapitra ary raha ohatra izy candidat tsy maintsy mametra-pialana izy amin'ny volana septambra ho avy izao ny mandahany solombamboka 5 taona ny mandahany be ny tanàna sy ny mpanolotsaina 4 taona ohatran'izany ihany koa ny anivon'ny CFM ACDDD ka ho tapitra le mandahanareo de mandrilitrinareo kitaza hoe angala bato anodikodina safidy-bahoaka amin'ny zavatra ataonareo rehetrarehetra io de manao ny tsy fanao satria tsy nieritreretinareo fa isy fetra n'le fahefana ary ho tapitra le fahefana de nataonareo daholy zay fomba nyrehetra nataonareo fa rehefa ho tapitra le fahefana de io nareo fa miazakazaka mba mody anao asa ary hiseho enatreany vahoaka fa tena tia vahoaka nareo ary tena miasa nareo zay mbola te hivarotra sakabelo hivary daingam-pitsanganana ndray hivarotra ronono atavy anao artabebaka abobo an'le vahoaka malagasy de zay le tiako tenenina hoe ho tapitra io misy limitiny io fa itony zavatra mitrangy itony mahazo ny namana tony de ataontsika eo ambany vatasariany reny ataontsika eo anaty tiroary reny
apetratsika tsara reny ombany fitaratra anatin'ilay birao fa rehefa tonga fotoana alaitsika moramora le antotantaratasy satria niendrika fanapotehana fiainan'olona ohatran'izao sy fanaovana tsintsin'olona ohatran'izao everina fahatsirarina tsisy tany lerery voateotsika ny resaka andranabavy ny nidony Roli Mercia rajonam-bola zany ampahorinareo daholo zany am'izao fotoan'izao efa impiry miteny ny fianakavian'ny Roli Mercia na ranabavy Boutefab raha nivelany zany na ny vady amanjanany zany sy ireo fianakaviany eto an-tanindrazana ny amin'ny endrika tsy ara-dalàna hanenjehana azy hatramin'ny famandrehana azy tamin'ny alalana antotantaratasy nasaina nataony tsy vitan'izay hoe Roli Mercia rery biary ny Irina Marcela amin'ny fanehoan-keviny tahaka n'izany anko ny namana miary lantomanandafa zay tena anaovana fakahirezana satria na mbola any am-ponja aza dia tsy mitsahatra maneho hevitra amin'ny raharaham-pirenena amin'izao fotoan'izao mampita hafatra amin'ny alalan'ny vadina ty soratana hoe zao ny amin'ny fomba fijery mbola mitazona foana amin'ilay endriky ny tolona natao tety ivelany na efa any amin'ilay tany sarotra aza ohatran'izany koa ny ankahirezantsika amin'ny mpitatana ny la gazette de la grande île Laurent Somaro zay ny fonjaina amin'izao fotoan'izao amin'ny endriny hafa de hoe resaka fifandoman'olona roa fantanjona ao ambadiky lisy de hoe ahoana ny mpiaingorona hampanginana vava ny la gazette de la grande île de raha pitsy moa ny 3 mai andro fahalalan'ny asa fanao gazety de akahirezintsika daholo reo mpanao gazety zay very asa noho izany fanakatonana tsy fidiny sy endrika antsojay politika ty ambadika zany marobe izy zany ambadika any marobe hatramin'ireo mpanao hevitra mpisitona lakilosy zay efa niaran'ny fanenjehana tsy ara-drarina tahaka ny ravinambinina tahaka ny mahazo an'le dokotera tany Antsianaka fa ny parafaravola ny taraina ny laya tsy mbola fahazona karama fa tonga de ny foanana tsy renouveler ny contrat tahaka n'ilay tovolahy mananjara zany laza ny zava-misy any amin'ny toerana misy azy fanenjehana maro ihany koa zay ny ty matany fianara-tsotany tratran'izany antsojay izany avokoa sy ireo zay naneho hevitra amin'ny fomba fahitany ny resaka fitantanana ny covid-19 kanefa de nionjehana sy ireo naneho hevitra politika tatiorin ankahirentsika daholo fa misy farany zavatra efa tapitry ty lalany zareo ty efa marana ny lalany reo olonreo mialohan'ny famaranany zareo ny lalany mandrovitsy de io hitatsika io manao amin'ny fomba rehetrarehetra hanaovana ny répression sy ny pression manao amin'ny fomba rehetrarehetra hanaovana intimidation montazina dossier manao arrestation arbitraire sy détention arbitraire zany daholo ny ataon'reto olo reto manao fanakatsakanana etseroa ka tsy miraharatsony ny lalam-panorenana sy ny lalàna samihafa eto amin'ny firenena ary tsy menatra amin'ny andro atoandro mampiasa fahefa-panjakana mandika lalàna manolana lalàna manao tsinitsinina lalàna velona eto amin'ny firenena miainga avy any amin'ny lalam-panorenana sy ireo fihezan-dalàna maro samihafa manan-kery eto amin'ny tany sy fanjakana ka mampiasa ny chef fokotany mampiasa ny be ny tanàna mampiasa ny chef district am'izay tiana ampiasaina azy sy ireo rehetra zay nanaovana fanendrena ka hampanaovana mission politique mba hahafahana mandresy amin'ny fifidianana de hanao fanereny etseroa hampiasa fitaovam-panjakana tsy miperaka antsony le neutralité politique de l'administration fa hampiasa an'le prérogative ana puissance publique zany zava-misy am'izao fotoan'izao efa mandrovitsy ny dikan'izany ary namany nefa manary tena moramora fa misy fetra noho isika ny vola lanina sy ampiasaina etseroa tahaka ny hoe betsaka loatra ny nampiasaina ny volam-panjakana tsy amin'ny tsara-dalàna sy le hoe robarobaina nanaovana détournement de deniers publics nandehany amin'ny tsy lalana de tsisy vola ao anatiny te volam-panjakana am'izao fotoan'izao sahirana mampiodina ny raharam-panjakana am'izao fotoan'izao satria tsisy vola la preuve n'izany ny carte fanilo la preuve n'izany resaka affaire resa be fotsiny nambara atao anatin'ny conseil des ministres fa OPN reo mananasa tamin'ny fer na fond d'entretien routier na fond routier am'izao fotoan'izao reo mitaky karaha metseroa mbola tsy voaloha
resa be tsisy vola aho anatin'izany kesy de leta zany ho avy moa fivorian'ny anteny meram-pirenena raha pitso everitsika fa hisy zava-dehibe hivoatra ao anatin'izany satria loi de finance rectificative io matoa io 45 milliards d'ariary io ny vivim-bola voasoratra ao ary manao lobbyny etseroa mampiantso ny chancellerie ny fitondram-panjakana mba hamatsy vola ao anatin'le basket fond amin'ny lafiny ray miseho ety ivelany le fitondram-panjakana fa vonina hiatrika fividiana fa tsisy vola ao io sorabolo io soratana ao anatin'ny loi de finance teti-bolam-panjakana fa mbola karohany io manahoana ny recette de l'etat par rapport ny dépense fa nisy fotoantsika nyresaka an'izany manahoana ny recouvrement eo nivon'ny impôt sy ny douane manahoana ny équilibre amin'ilay oa volam-panjakana zay avy amin'ny alalan'ny aide budgétaire zay omeny ny PTF mpiara-mombonantoka Madagasikara izay no calculena ny taux de régulation ahafahana mamoaka vola isaky ny telo na efa-bolana arakaraka ny fandaminana eo amin'ny kirakiram-bolam-panjakana fa veritsika fa savolaina ary zara aza mahaloka raha mampiasa mpanjakana sy mpisotro nono fitondram-panjakana fa savolaina na eny anivon'ny androm-panjakana maro samihafa retsika zany tsy resaka karta fanilo ihany ny eo anivon'ny Jovena efa namerina azy nanomboka omaly fa fatatsika araka ny information maro samihafa fa vitsy moa ny azotsika resahany eto fa tsika de afaka miteny manao hoe tsisy vola ao fa sahirana le mpitondra fanjakana volalany amin'ny alalan'ny oeraoera etseroa ary efa niteny an'izany ny FFKM KMF kono hoe efa niteny an'izany ihany koa ny société civile maro samihafa ny amin'ny fomba fitantanana ny volam-panjakana mba tsy ho lany amin'ny antony tsy mitondra tombontsoa ho an'ny vahoaka tokony hanaovana asa sosialy de zao hitatsika zao ka tsy resaka Covid-19 tsony tsy resaka ady any Ukraine sy Russie tsony ny tokony fialana bala am'izany fa resaka mauvaise gouvernance mal géré zany rehetrarehetra zany ao anatin'izany resaka incompétence zany tiatsika resahany zany de io hitatsika miseho etsero io mbola iresaka an'izany tsika ary mbola marina zavatra tiatsika resahana fa na izany naty zany efa vonina efa eto akaiketo nalson zay mpikatroka tiako Madagasikara avy any amin'ny district Ananjorobe fa mpandehandeha Madagasikara ihany ko fitany Sofia izy farany teo ny araka ny filoha Marc Ravalomanana de efa tonga eto Antananarivo indray anaovantsika ny fiarabana aloha nalson tonga soa na vita soa ny lalana hoy izy ny namana avetsy amin'ny faritany Fianaratsoa zay na vita soa ny lalana na vita soa ny aliny fantatra fa mafimafy any rytma zay lalovana teny amin'ny faritra teny any lalana avy any Sofia tany naly tonga soa matsara eto Antananarivo alohaloha fampiaraba aloha de misaotra amin'ny fampiarabana faniry de voalohany teny moa de misaotra an'Andriamanitra lehibe koa tonga soa matsara eto Antananarivo satria ny lalana moa raha malala fa ratsiratsy ny lalana drivotra politika koa mafana fa noho ny fitantanany ilay nahary sy adidy eo amin'ny firenena de tonga soa matsara andraso analy voalohany indrindra aloha iresaka satria tsika efa raha-pifidianana zao de ndao mbo tsy ahevitsika kely ihany aloha satria efa akaiky raha nizy eo amin'ny 5 andro eo sisa zany J-5 de tapitra zany le fanamarinana ny anarany ny mpifidy ho an'izay fananoitra ny anarany teny anivon'ny agent électoraux samihafa sy teny anivon'ny fokotany zany hoe fanamarinana lay liste mifidy eny amin'ny fokotany zany am'izao fotoana zao fa ny fisoratana anarana de hatramin'ny faraiky amin'ny 30 volana me daty samihafa zany teneko zany le fanamarinana an'lay anarantsika ao anatin'le liste mifidy zany hoe misy liste mifidy vakiroka meloa efa lasa any amin'ny fokotany ihany ho an'izay efa nanoitra anarana meloa de amarintsika le izy tapitra any amin'ny sabotsy na lahady ihany iny fa lay fanoratana ny anarany ho an'izay mbola tsy tafiditra ao anatin'ny lisy mpifidianana dia hatramin'ny faraiky amin'ny 30 volana me manahoana ny any Anjorobe naly ny am'izay raharaha zay efa eto koa moa ny fanaitanana izahay zao tamin'ny tapabolana
dia efa nanorona misy ny braony antokotriko Madagasikara ao Anjorbeville zany hoe andraisana ny toromarika rehetra sy ny fandrindrana ny resaka toko amin'ny ankapobeny, eo moa ny fanomanana ny resaka fifidianana sy ny fikarakarana ny tanora ny vehivavy tima. De amin'izay lafin'izay zany izy zay moa araky ny teniko teo de fa nambola tamin'ny maintany de fa nanentana ny olona foana hoe soratra anarana ny fifidianana, fa nefa misy ireo mbola vao 18 taona zany de tsy maintsy misoratra anarana vaovao, eo koa zay mbola varimbariana satria raha malala fa ao anatin'ny fahavaratra dia ratsy ny lalana ny Jorobe, eo koa moa ny vanim-potoana maitsoahitra de samy mbola mety misy varindrina, ka efa nanentana ny olona misy namarina ny anarany ao amin'ny lisam-pifidianana. De tany aminay Jorobe zao de misy miantso fa hoe rehefa manamarina le anaranay izahay dia asaina manao sini, de niantso anay ry zareo, misy hoe le lista iny misy no atao sini, de nanome toromarika zay tsy mety zany hoe iny lista iny ny atao sini zany hoe le taratasy fotsifotsy imprimé, fa mba farafarasiny hoe taratasy tsotra na hoe cahier tsotra, farafaratsiny zay satria iny sinian'olona iny tokoa ry atao inona, fa misy manontany moa zany zay hoe inona ny lanany iny de milaza ry zareo fa hoe mba ahafantarana hoe mbô taitaitra amin'ny fifidianana tokoa ve ny olona 5% mbô tonga nanamarina ny anarany, iny moa resaka statistika iny tsy de idirako lalina fa kosa zany maro reo olona tsy tafiditra tao anaty lista, tahaka ny hoe efa mianaka izy ao nisoratra anaty lista zany de manana an'le sosy ohatran'ity netiko ty zao, satria ianareo zany ianareo zay mbola tsy tafasoratra anarana fa mbola hisoratra rehefa aveo zany de mahazo lista ohatran'ity, samy nampiseho an'io sosy io tokoa zareo, misy moa mangamanga misy maitsomaitso, 5 mianaka zay atao azy nefa de anankiroa ihany no voasoratra. Iny moa iraisantsika Madagasikara rehetra iny fa mety hoe ny Ambovombe mety mbola tsy tafakatra teto, ny Maroantsetra mety lavidavitra, fa hita tokoa zany le tsy fatombana ny asan'ny CENI, de zay zavatra zay zany mety hoe tsy de anakiana be loatra angamba fa tonga de anome solution, izay zany takin'ny rehetra hoe anisan'izany ny antoko Madagasikara andao iarahana manomana ny fifidianana zany hoe fifankalozan-kevitra, inona ny mety inona ny tsy mety, rehefa manahirana ny sasany moa le hoe confrontation na fikonan-doha de hoe andao ary raha manomana sy mikarakara ny fifidianana mba hisian'ny fifidianana mangarahara ekeny rehetra, de hita zany fa maro ny lesika hita zay fa maro moa reo namana ny laza azy fa mitaraina de anisan'izany no any Anjorobe zany maro reo fitaraina, hatrany Marotsipoy zany no farany lavitra indrindra, Bernono any aminay, any Ambavasambo indrindra ary fa na ao Anjorobe atapy-tanàna izay misy fokontany eo amin'ny 420 zany de misy tokoa ny olana. Le endriky ny fitarainana nalson saika hoe mitovitovy daholo, le endriky le fitarainana zany tao tatatahako zao amin'ny hoe zay nanoratra anarana nefa tsy tafiditra anatin'ny lisam-pifidianana, de fantony ny ampelantsika hoe lisam-pifidianana tamin'ny andro sy tamin'ny volana oviana io navoaka anareo io, le tena lisam-pifidianana tena le mifaranana ve taty amin'ny volana aprily io navoaka io sa petratsika amin'ny fanontaniana tatya amin'ny volana marsa, raha ohatra zany ka tany amin'ny volana marsa no raisina donc zany lay soratra anarina tao aorianan'izay tsy fantatra hoe firy amin'ny volana marsa de mbola tokony isy na isoratra ao anatin'ilay lisam-pifidianana ho avy eo any anatin'le arretage définitive zany. Ray zay faharoa de hoe lay tranga koa de mitovy,
fianakavianao anatina tokantrano ray, zany hoe lohatrano ray, enina na 5 na 7, fa rehefa jerevanao anaty listra 2 ihany voasoratra, de tsy normalna zany efa maninona no 2/7 na 2/5 no voasoratra, na 2/4 na 2/3 na 2/3 ny soratra anarana, de naninona ny sasany tsy voasoratra, nefa nitovy ny fotoana nanoratana an'le anarana anaty andro anankiray ohatra, matetika nisan'izay, na ny elanelana andro ray, fa rehefa jerevanao anatin'le listra zara fa misy olona ray na 2 tafiditra, mitovy le izy zany. Fa ny fahadison'ny anarana ihany koa, ny fahadison'ny numéro, ny fahadison'ny loatrano, ny fahadison'ny anarany ray aman-dreny dia maro ihany koa ao anatin'le listra na leçon. Akoatran'le hoe inscription induse izy ny député fetra zay, tokony ho jeren'ny mpikatroka zany, ny olom-pirenena zany. Misy olona tsy tokony voasoratra anatin'ny fokotany fe mbola voasoratra anatin'ny fokotany efa mifindramonina, olona efa nodimandry, na olona efa voasazy na sazy raikitra indrindrandrindra mbola ao anatin'ny lisy mpifidianana. Zany daholo nge asa, ary zay io endriky mifanentana nataon'ny antokotiky Madagasikara io. De rehefa mandeha le izy efa nanome kely karazan'ny lalana moa teo inalsony amin'ny hoe mila fahimalona le izy, satria rehefa apetraka amin'ny fanontaniana de samy hafa mivalim-panontaniana ilay tompona andraikitra eny fotony. Tiako manamarika atsika fa tsisy idira ny président fokotany io, manokatra birao aloha ny président fokotany, fa amin'ny akabeny tokony misy ny CLR eny anivon'ny CENI, de reny CLR reny no tokony hijery mamadibadika an'le listra. Fa tsika rehefa mijery tsy mahavita am'le couverture nationale am'le CLR le CENI, le agent électoral ara moa tsy nahavita an'le asa nisam-pokotany, zany hoe le mpanisam-pidy na leçon. Ka zay ny tiako antaniny mitovy amin'ny andro maly le fitaraina, fa le valiteny samy hafa ho an'le tompona andraikitry ny CENI eny anivon'ny fokotany. Député fetra teto de niteny am'le hoe or CENI ampitovy ino langazinareo, ome toromarika mitovy ny CENI isam-pokotany. Ho an'ny Anjorobe manokana mandeha le fanentana nanaly, satria hita miazakazaka miaka-midina eo ianao sy ny ekipa zany, ary efa nanokatra accusé ianareo any Anjorobe. Maheno atsika ny vahoaka any Anjorobe am'izao fotoana zao eto any angamba le fanentanana mafimafy naly, satria tsara daholo raha toa ka voasoratra anarana ny olom-pirenena rehetra isam-pokotany. Ary io moa nanovan'ny antokotiky Madagasikara ezaka mihitsy hoe tena manendreny tsika tompona andraikitra isaky ny secteur na quartier na fokotany, mijery an'ireo olona tsy voasoratra anarana. Io tsy hanavahana na amin'ny antokiza na amin'ny antokiza, fa mijery an'ireo olona rehetra zay tsy voasoratra anarana, entina misoratra makany anivon'ny fokotany. Donaly. Eo indrindra manko no ny fanentanana nataonay zany de alefa isam-pokotany misy, eo le misy ny centime zany, eo koa ny famitinina, zany hoe miray ina misy zany ny rehetra manaitaitra ny sasany zay mbola varindrina. Araky ny teninay moa de ity fifidianana ity zany de anisany avitra ho an'ny firenena ty, ka asina firaisakina, tsy mafy noho ny ray aman-dreny tamin'ny 47 io, zao fa misy teknôlôzia, fa izany fanomanana fanovotana ny firenena zany de miainga ny fifidianana zay hoe tokony olona zay tiany vahoaka no fidiana, de zany nefany miainga amin'ny firaisakina am'le hoe ao anaty lista daholo ny olona rehetra mifanentana isaky ny ariva. Ny fomba any ambanivohitra moa de isaky ariva de misy hoe le dinika amorom-patana, de entanina daholo ny rehetra rehefa ariva iny de hoe iza mbola tsy nisoratra anarana, zareo ato mbola varindrina, ny ato ane totrany taon'ny katokatona hitranony fa aiza lasany Betatao ve sa lasany Mangamila, ny amin'ny commune le mifamangivangy zany de mifanentana misy zay, atao hoe ady masina angambany ozy ny silamo, na hoe firaisakina fohy be am'ty lisy mpifidiany ty mba ho maro tokoa ny olona rehetra tafiditra ao anaty lisy mpifidianana. Izay indrindra koa no natonga anay zany na am'izay toerana iasana na amin'ny asa manokana zany de manentana misy ny olona rehetra hoe ny tolona atao
dia miainga amin'io ao anaty lisam-pifidianana ny anaran'ny olona rehetrarehetra satria tsika dia aka fitondrana amin'ny fomba demokratika sy amin'ny fomba miady fa tsy sanatria hoe anaraka ny sasany hoe anonga-mpanjakana iaraka amin'ny basy amatafondro na misy fomba hafa koa zao any Afrika any de tonga de samborona fotsiny aloha ny prime ministre sy ny président fa tsisy raha mandrika tsisy any aloha fomba fanongana mpanjakana vaovao koa zay. Anatin'ny hoe pré-campagne atsika angamba ve zao naly zany hoe fotoana mialohany tena fampilezakevitra ve izy ty tsisy lalàna fa rehefa tena mijery manararoatra mafy am'le zava-misy am'izao fotoana zao lay fitondram-panjakana reto sary avokatsika reto de solomavim-baoka no publie ty sary ty tany amy distrikty ny Amboasary Atsimo de tena zay le tenentsika hoe tsy tahotra tsy enatra tena mandrilika misy le fanjakana le atao manko mandrilika tena mitsoraka mafy misy tena zavatra tena atao zay azona azy mafy mihitsiny de lefa tsika ny sary alatsaky faly eo ny sary tany Amboasary Atsimo le izy de zao hoe ao anatin'ny teti-bolany siady zany hoe vola vatsian'ny solomavim-baoka vatsian'ny fitondram-panjakana ka anisany manara-maso ny fitantanana zany solomavim-baoka de ao anatin'io misy mihitsy ny PRMP de navadika fanomezana bisikleta le izy de vakitsika mihitsiny le solomavim-baoka no nyresaka azy fizarana ozy izy fitaovana bisikleta ho an'ny chef fokotany rehetra sy ny conseiller rehetra zany loha afo zany chef fokotany sy ny conseiller rehetra ato amin'ny district an'Amboasary siady io le CLD taloha ary fizarana tampikarama 6 mois ho an'ny chef fokotany ny saotra sy nakasitraka ny fitondram-panjakana ireo mpisitraka zany hoe le volam-panjakana zany anatin'le siady nangalana l'izy eto raha zao de efatry ny hafahafa be marina fa tsisy misakana an'izany voafetra l'izy ao anatin'le district inona no ampiasana an'le vola feritreretina fotsiny de hoe aiza no misy vainganasa zay misy vokatraingana makany am'le vahoaka zay tokony isitraka an'le siady fa reto zany akoatran'le hoe famezana tampikarama indemnité 6 mois an'le chef fokotany de mivatsinaingana bisikleta le chef fokotany miaraka am'le conseil mpanolotsaina de alefa mifaly amitsika ny sary de mahatsikaiky am'le izy sady mahasorena de zao reto le bisikleta manao akanjo orange reto le bisikleta nitsika efa nitondra fanankanina hoe fa ino ty fiazakazahana ame moto an chef district aty non ame 4-4 an chef district aty alavay an'ny élection zany hoe ao anatiny ny stop-ikatroana ny fifidianana de nomena moto ihany ko ny be ny tanàna ary efa manomboka voaka ny adevitra hoe tatakiny ahoana ny fomba na ny condition na ny fepetra ahafahana maame moto andre be ny tanàna ireny de ty ndray zany le chef fokotany any Amboasary Atsimo nomena bisikleta avereny le sary faly eo am'le miaraka de misy akanjo orange fatatrika tsara ny dress code ny code couleur fa mampiasa ny ty loko volomboasary ity de ny fitondram-panjakana amin'ny alala mapara IRD IRK izany amin'ny commune de ity akanjo ty tsy hoe akanjo efa taloha misy an'le sary nampiasaina tamin'ny fifidianana analy le misy an'le sary ngaiany rajoena fa akanjo vao nanaovana impression vaovao ty akanjo orange de misy nga sary nga rajoelona eto akavia io hitatsika eto medahena kely anaty boribory io le izy zany hoe vao nampanatota akanjo vaovao zany lay solomam-baoka raha fijeritsika an'izao satria samba ny nahitatsika an'izao karazana akanjo zao mety raha efa nisy zao de tam'ty ngamba vonavoaka fa ny sary hitatsika foana amin'ny akabeny de saika le akanjo nampiasaina tamin'ny fifidianana ho an'ny andry rajoelona tamin'ny 2018 de maninona ny tsy maintsy hoe nampiakanjona akanjo orange efa président fokotany orange daholo zany reto ny lalànany miresaka ny resaka fametrahana chef fokotany représentant de l'état ane zany jerevokely azafady faly misy décret nomeko zay ihany jerevokely ny article 1 am'zay solo tena mpanjakany zany
ny chef district mandamy maniasany zany ao arina fifidianana be ny tanàna de atao ny fifidianana filoha-pokotany lalàna mamaritra an'izany de eo ny safidianana mandeha aloha fifidianana lehibe pokotany mandeha fifidianana adjoint fa misy ihany koa fanolorona anarana ho an'ireo telo everina fa tokony hitatana de rehefa avy eo anivony district no manao fanendrena mandray asa mivatana miainga avy anivony chef district ny chef fokotany azo lazaina fa solo tena mpanjakany evonivony fokotany izy e de eto zany zao de fa hafahafa ny endriky ny fifidianana ho avy tsy nahandro ny andro azo mahatsony le tompona andraiky mpanjakana na leçon nampiakanjony orange zaingana le chef fokotany de ny volany siady zay tokony anaovana fahampantroana mivatana mipakaingana makany vahoaka alalimity azo ny eritreretana nge satria fampanantenana nataon'ny andro rajoela ny amezana machine informatika zany isaky ny fokotany alalimity mieritreritsika hoe raha name ordinateur isa-pokotany le solomam-boaka mba azo ny sainy eritreretana zany satria ilaina fikirakirana ny taratasy mpanjakana ao anatin'le fokotany fa ny olana am'izay indray ka tsisy ary le jiroko le jirama rehefa valakako tsisy delestage tsy tanono eto Madagasikara inona nampandehanana an'le ordinateur de bisikleta nomena de tsy mba nameky indray amin'ny andriny hafa hoe io ary satria tsy voatery orange daholo ny olona ao anatin'ny district anamboasary atsimo président fokotany hatramina conseiller zany zao mahagaga atsika hoe inona ny antony amezana an'izany de nampiakanjona akanjo orange daholo eo moa ambony be le resaka fisolelahana mampigadra koa le fisolelahana tinga indraindray io le izy le présent décret ozy izy fixe l'organisation de fonctionnement de ny attribution fokotany tsy miditra amin'intsika fa zao ny fokotany est une subdivision administrative de base au niveau de la commune subdivision administrative au niveau de la commune tsy CTD ne le fokotany tsy collectivité territoriale décentralisée ny fokotany ny texte amresaka ny atao hoe CTD ny commune mazava ho azy misy ny exécutif ny be ny tanàna zany hoe ny fiadinany commune de misy ny mpanolotsaina le organe délibérant io de misy ny faritra chef de région zay ny nambara ny lalam-panorenana de misy ny mpanolotsai-paritra ny atsika zao gouverneur de le gouverneur mandidy de homana am'izay tiany atao amin'ny fampandrosoana an'le faritra de ny patron politique an'le gouverneur tsy le misy ny atantsony fa le président de république satria manao mission politique de tsy resaka pôle de développement économique natao anatin'le faritra fa mission politique araka le désiderata an'le filohan'ny république sy lay mode de fonctionnement sy lay nomination natao an'lay gouverneur de namboamboarina teo le fomba fiasan'le gouverneur tamina conseil des ministres efa indroa zay ho an'ny teto Madagasikara de nitsahana le lalam-pandrenana de hoe appellation inge zavatra provisoire io oziny ny ACC tam'izany fotoana andrano de miala ao amin'ny région de ny faritany misy ny chef de province mazava ho azy misy mpanolotsaina paritany reo le atao hoe CTD collectivité territoriale décentralisée fa ity subdivision administrative any fokotany avy any amin'ny district izy zany reo no mijery ny asany marina izy miara-miasakaiky amin'ny commune fa avy any amin'ny district any manendry azy suivant ny convocation atao de anaovana fivoriam-bem-pokon'olona de miala avy any fivoriam-bem-pokon'olona no ahafantarina hoe iza ny tatana ato anatin'le fokotany dikan'izay zay safidy ny fokon'olona eo mety orange mety menamena mety mangamanga zay se fokotany lany eo mety maitsomaitso fa ahoana ny tonga de ampiakanjona orange tsotro zao ny se fokotany ary akaiky ny fifidianana zao tsy maintsy andeha any amin'ny fokotany ny fikirakirana amin'ny fifidianana de firy exactement marina nisan'ny fokotany ny ady hevitra nitranga teo de hoe misy 1024 famoronana fokotany tany amin'ny faritany Toliara de mipetraka fanontaniana fokotany matoto zany mbola tsy voafa
zay tokony esan'le ministry ny an-tany ary tokony valian'le ministry ny an-tany satria raha mifantana tokony tsisy mifamoronana fokotany zangy any zava-misy eo anivon'ny mide ministère de l'intérieur et de la décentralisation fa maninona tsy mamaly an'izany le ministre fa variana mame bajaja mamoaka gadra any sambava mamono afo ny resaka lavany mamoaka taratasy manenjika ny président Marc Carvalho sy ny team amin'ny alalan'ny réunion publique tsy maintsy hoe ao anaty efitrano mihidy clôturé zany lalàna vokany fa le resaka fokotany ity zao fa antsahan-dalanty na de niendrika fotsiny ny honnêteté intellectuelle ary mametraka neutralité ahoana ny nonao fa olona omenao bisikleta nomenao ny tampoka raha manembolana nampiakanjonao akanjo orange izy ny tsy anaiky mibaikinao rehefa avy eo rehefa andeha le fifidianana amin'ny novembre 2023 de io zany le mission le solombavom-boaka de ohatran'izao daholo zany any am'le misy an'ilay député miaradia am'le fitondram-panjakana ary rehefa enitsika zany hovaina daholo le be pokotany hitondrana mpitandro filaminana raha manala ny sasany tsisy tsony fanajana an'le lalàna hoe tokony alala ny fivorimba epokin'olona nanatanterahana zany ao arina ny fividianana be ny tanàna endriky ny fanotsahan-dalàna zany fampelezan-kevitra midika ho endriky ny fanereny zany na tiana na tsy tiana na leçon fijerinao azy ka io indrindra manko le eo am'le hoe tokony isy lalam-pividianana mazava amin'ny resaka hoe pré-campagne ary koa le tokony hoe tokony hiavaka tsara tiany raharaha politika de itya ny raharaha-mpanjakana satria ny lalàna-tsikany hoe rehefa iny fa hoe lany filohan'ny repoblika ohatra ny amiral Dideratsiraka de efa tsy filohan'ny arema izy fa filohan'ny malagasy rehetra na hoe lany filohan'ny repoblika zao ohatra hoe Marc Ravalomanana de filohan'ny malagasy rehetra izy fa tsy hoe filohan'ny antiko Madagasikara ary indrindra amin'ny raharaha-mpanjakana hoe école notokana na zava-mpanjakana zany de tokony iseho le hoe neutralité administrative koa ireo chef district ataotsika hoe ireo manam-pahaizana ny administration izahay moa zany tany any Anjorobe de anisan'ny tena hoe miresaka am'ireo chef district hoe asiony neutralité ny administration zany satria matetika ny chef district anay de vahiny izahay de tena hoe tia vahiny mihitsy zay Anjorobe na ny asako moa de proof de mandehandeha fa ataovy tsara ny asanareo ataovy manara-dalàna ataovy miavaka tsara hoe tia ny raharaha-mpanjakana tia ny raharaha-antoko io tsisy manakana hoe misy fivoriana any ambadikany any an-trano any de tonga ny chef district manatrika tsy olana zany fa tsy manao koa iny akanjo mpanjakana iny le kaki zany na le fotsifotsy fa mba tsy sy ny olana hoe zay manavakavaka ny chef district hoe vahiny chef district nay anankiray zay zao de efa lasa niakatra grady zay mandalo aminay zany tamin'ny voalohany moa olona avany Vavatenina de nisy ray avany Ambatondrazaka nisy ray avany Ambohidratrimo efa lasa filohan'ny siady tao zao le anankiray avany Ambohidratrimo tsy tononiko ny anarany fa malala an'izany rehetrarehetra oka re anareo izay nandany mbola mpanjakana sy ny vola mpanjakana anareo ny any fotony tokony ho fitaratra de manaraka eo koa ny délégué za de tsy hoe manao menazy fa mitantara ny raha rehetra ny fitondranana de mandalo fa itsika rehetra itsika samy hoe corps de l'État manam-pahaizana samy fakahito ihany de hoe manam-pahaizana indray no mandrendrika ny firenena marina fa misy sefinareo fa io samy sefo amin'ny asany izay nefa natonga hoe aza mena ministère ny ady tantsony ny fifidianana fa sina le seni tonga indray ty ny seni mbola seni hafahafa ka izay raha teanao firenena vanitsika miainga am'zany fanomana fifidianana madio sana zany eo koa le resaka loko tamin'ny 29 mars teo moa de nisy lokona mavomavo toetsy Ambohidratsova tokony hazava tsara misy hatram'izay hoe ny couleur mpanjakanatsika de matetika hoe jaune ivoire sy gris
na hoe tempère zany, de misy moa ny projet sasany hoe maintso sy ihany, fa tsy hoe tonga eo anao ny sasany de lokona manga ny EPP, de tonga indray ny orange de lokona orange ny EPP, fa le teo zany tena fotana mafaty misy hoe manao orange asina sarin'olona, de hita fa hoe tsy neutre tsony zany reo président Pokotany mitondra bisikileta reo, misy sarin'olona anankiray eto, de hoe sira zany fa tsy maintsy iny no toanina. Farafarasiny le hoe le moto namena ny maire tsy sarin'olona, le tomobile namena ny chef district tsy sarin'olona, fa zao koa am'izao fahaseranany zao de eo le hoe tsy malala ny maika sy tena maika koa ny fitondram-panjakana hoe ny vola ikarakarana fifidianana mety tsy ampy na tsy fantatra isan'ampy, de lasa vidanina 4x4 ny chef district. Tena ilaina tokoa ny 4x4 avao fa hoe fanaraka amin'ny toe-java misy am'izao, mety misy 4x4 ihany any amin'ny district any, fa atao réparation mety hoe mety ampazato ny vidiny 4x4 vaovao iny de samy mba mandeha daholo ny 4x4 district, fa hoe zay tena tsy manana ny vidanina vaovao mety ho 520 na hoe zay lasa ohatrany hoe tonga de taratry ny olona hoe manao pré-campagne ny fitondram-panjakana ary tadiditsika tsara de mampiasa ny volam-panjakana nefa hoe ny vola tsy ampy, ny vola tsy ampy ery. Taky ny raha andeha hilatsaka zao ny Flora Joelany efa nanao pré-campagne n'aiza n'aiza, masika zao nahita tany Maroantsetra mamory olona anaty stady, de tany Mananara be da be misy ny zavatra naliana, tsisy nanaka anazy am'zany satria io olo-pirenena, fa hafa kosa le hoe mety hoe anakorotana, de zay no etsona ny député zany. Fivorina zao rapitso, fivorina ny député zao manomboka rapitso androany talata re, hoe premier mardi mo rehefa le fivorina voalohany tokony androany. Tamin'ny novambra de niantso ny député hoe matokanareo solombavam-bahoaka zareo, ianareo ny tena hoe andry ny vahoaka malagasy, ny fidiny ny vahoaka mivantana. Misy le fitenentsika hoe aleo alan'andrina tsy zay alam-bahoaka, de iny moa sorana solombavam-bahoaka mbola raha mandeha any iny le motion de censure izao ndray zany tenako, de miantso ny solombavam-bahoaka hikasika ny lalam-pifidiana sy pré-campagne, satria rehefa avy eo mety ho mpanohitra ny sasany ho ato mpanohitra de imenimenina indray hoe izay terena anaty trano ho mpanohitra pisika, izay zany lalàna sy zavatra ataotsika neto de atao lalàna maharitra hoe ifampihezatsika, na izay ne mety eo amin'ny fitondrana, mety 2 mandat de mety tsy eo amin'ny fitondrana ndray mba tsisy fampimenimena. Izay tiako Madagasikara moa de nanao am'le comité mixte zay hoe fa anomana misy ny lalam-pifidianana sy ny lalàna rehetra ifampifehezana ny antoko. Mbola lalam-pifidianana zay fa za tsy miresaka lalam-panondrena aloha fa anjaran'izay filoha-lany eo zay. Dia eo koa ny sasany nefa de manararaotra an'izay hoe asio teteza mita kely, asio teteza mita kely, efa tary zany sao de teteza mita 5 taona, fa io tonga de andao tous les moyens so bon ozy ny vazaha zay hoe itsika rehetra miara-mentana andao anao fifidianana madio sy mangarahara miaingana amin'ny fokotany. Izay ne lazaiko telo hoe misy fanjanahantany amin'ny endriny vaovao. Raha ohatra ki ny hevitry ny Filora Tsimandravy iny le hoe colonel Ratsimandrava hoe ny fokotany ny tena fototsy ny fampandrosoana de mandeha daholo ny zavatra rehetra miaingana, na io raha fa président fokotany atokisana ne manao an'io fanerasera amin'ny olona, tsy ilaina karamaina ny olona ny seny hoe 1000 milliards zany fa mifampatoko président fokotany azo antoka hoe lany ny fokon'olona. Izay ny hitany mpanjanantany tamin'ny endriny vaovao no namonoana azy, satria io rangaha io rehefa hijanona elaela io de androso Madagasikara ho voaily kelikely tsika. Takan'izany koa tamin'ny 2009 efa hita taratra fa hoe afa misy ty filoha Marc Ravalomanana zany, efa misy fivoriana SADC, efa misy fanetsena rehetra, efa tamin'ny décembre 2008 na novembre de hoe efa avory ary natoko politika
toko politika rehetra zany efa tazany sasany koa iny ny fampandrosoana mandeha fifamparana amin'ny antoko politika na mpanotra na fitondrana andeha de teo a ny fanonganana azy. Zay ny tiako atao hoe itsika eto zany de mbola misy an'le hoe fanjanahantany amin'ny endriny vaovao de izay rehetra zay na ny administration na ny fampandrosoana de tokony hiaingana ny fokotany. Ozy le namako zay hoe analso misy raha tsy milamina raha ty zay tsy nangataka bazary fa ilalagna anay ponay isaky misy cyclone misy zaza maty lasandrano karaha bazary omegna ny fokotanina eto fa zay amy la commune agny misy bazary agny zay mandeha mamarotra raha fa tsy hoe kazana hely ty amidy amy fokotany atao bazary izovy ivangany ty ohatrohatran'izay zany le zavatra itsaka de hoe tsy tara mbola fotoanany zao andao tsika anova filamatra nomba fietsika araka le niteneniko iny hoe andao mba anao baolina politika madio amizay tsika amty 2023 ty mba hilamina ny firenena ary efatra amizay ny misy mitetika mpiady an-tranony malagasy fa nareo afrikanareo ary gaga ary tô tsy mety miady an-trano le malagasy fa misy baiko avany ambadika any manakorotana atsika de amizay tsika tsy mandroso fa tsy tonga am'zany ny gasy ka zay no antsika eto andao anao zavatra madio sa ampilaminana fa manahirana ny meritreritra azy sao inareo hoe eo amin'ny fitondrana fa mba teo amin'ny fitondrana zany Hitler zany fa lasa mba teo amin'ny fitondrana koa ne zany tena Ben Laden zany fa tsy manenjika ny silamo fa de misy silamo mahery fetsika misy silamo tena de arabaina koa aloha ny silamo zany le navita ny Ramadan toy satria tsika malagasy de efa betsaka amitsika ny silamo oka itsika mba anomana firenena vanina amizay. Nisy vaovao zay neny moa tamin'ny fiainan'ny anandro teo zany de ny am'le hoe fahatongavany mpitarika ny PNUD teto Madagasikara de rehefa tonga teto Madagasikara dia nanana ny fomba fijeriny satria nisy mission nataon'izy ireo tonga teto Madagasikara de ho resahantsika kely ty naly izy tena mahita zavatra zany lay mpiara-miombona antoka Madagasikara zao no nambaran'izy ireo zany zay alefa mifaly amitsika eto mba ho vakina de hoe élection izy io le PNUD fait un état de lieu zany zany mijery ny zava-misy rehetra manodidina ny tontolo mpifidianana zany ny PNUD zany de zao ny zavatra resahany ty solotena PNUD ty vakitsika mamaika le izy rehefa alefa mifaly io satria misy zavatra zany zay tena hafahafa kely izy ty zany de hodiniantsika tsara akisankely fotsiny faly akisankely fotsiny faly ity zany durant toute la semaine ozy izy dia nisy consultation interne zany hoe fakahakevitra anaty nataon'ny PNUD zay natao tam'ireo acteurs nationaux zany reo hoe mpanao politika sy reo tompon'andraikitra samy hafa eto anivon'ny firenena zany dia zany iraka izany dia nahitana sy ao anatiny zany ao anatin'ny fitsinjovana zany fahitana ny resaka prévention de crise zava-dehibe zany zava-dehibe zany hoe prévention de crise sy consolidation de la paix zany hoe ho fitsinjovana ny am'izay mety ho crise hitranga eo sy ametrahana am'izay tena endriky ny fandripahalemana zay mokleo izy izy nampiasainy teo anivony zany PNUD zany zay nanao iraka teto Madagasikara tamin'ny fahaefatra amby roapolo ka hatramin'ny fahavalo amby roapolo ny volana aprily lasa teo zany dia nahitana consultant anakefatra zany zay teo anivon'ny PNUD de zany mission zany dia notaria ny Armand Michel Brook zay no nitarika azy expert en prévention des conflits et consolidation de la paix tanjona akendrena de hoe ny objectif principal de hoe amty iraka ty dia anticipena zany sy ipréveniavina zany hisoroana melo nisy ny crise eto Madagasikara averiko l'objectif principal de cette mission est justement d'anticiper et de prévenir toute crise
dans le contexte de l'élection présidentielle. Aussi, la mission aussi a fait état des lieux de la situation nationale par le biais d'une série de consultations qui s'est essentiellement tenue dans les locaux du siège système des Nations Unies, zany Iriandraro. Zany hoe efa misy zavatra tsindron'ny mpiara-miombona antoka Madagasikara na ka anticipen'izy ireo, hanaovan'izy ireo prévention sahady amina crise hitranga eto Madagasikara en vue ny élection présidentielle ho avy io. Ary zany zavatra any de hita maso hoe amin'ny alalan'ny paipadikady politika eto amin'ny fitondram-panjakana tsy mety manao kilalo madio, atsona anao dialogue tsy mety fa zay fa tsisy crise eto, nefa le crise efa atao anaty trano. Atsona anao concertation nationale la miavinavina tsy mety de izy io efa mandeha miroso tsikelikely makany na machine na fraude électorale am'izao fotoana zao io, de hitan'ny olona de fantatra nefa mamoro olona any ambadika any le fitondram-panjakana am'ireo chancellerie e, manampitamby hoe mamatsy vola am'le élection satria tsy manambola koa le fitondram-panjakana, fa izy nefa atao ambadika ato miketrika ny angala-bato izy de mampiasa an'le fitaovam-panjakana rehetra, mampiasa an'le olo-panjakana rehetra, mampiasa an'le volam-panjakana. Zany le zava-misy am'izao fotoana zao. De eto ambanimbany moa tsika mijery eto ambanimbany vakitsika ty les séries izy de consultation menées durant cette semaine devront cependant déboucher sur l'élaboration des plans d'action de prévention. Ivoaka tsikelikely zany zay élaboration na fanamboarana zay plan d'action de prévention zany. Miasa saina le PNUD anamboatra plan d'action na prévention. Un plan izy qui, sauf changement, sera traduit en acte par un projet de prévention des conflits et consolidation de la paix. Ho tonga am'izay zany io. Prévention na conflit. Ady ane zany e, ady atrano vokatry ny crise pifidiana post-électorale. Mafy ny crise post-électorale 2002, fa raha fijeritsika an'izao zavatra nitranga zao, mbola pire no 2002 zao, de efa hita ny sehatra iraisam-pirenena le izy, de ny fitondram-panjakana ve tsy ho tonga saina am'izany, de mbola hanao ny didoany any. De zay ny angatahany rehetra hoe bon, ho avy fivoriana teny meram-pirenena, mialatsiny ahako tsy rapitsy le izy, za androany mbola nieritretra hoe latsinainy kay androany efa talata, androany le fivoriana amy 1 zay ny alatsiny député Rambosalama Emilien vao viditetra miboribory tamy faefatra satria mivory vao marainy député Rambosalama, de aveo nakeny Tsimbazaza de namoe toromarika ihany koa sy mbola manao fandaminana ny team miboribory tamy faefatra miaraka amin'ny ekipany zany satria mitety fokotany be mihitsy zany ny ekipany Antokotiko Madagasikara isaky ny district de nametraka ny teny fialantsiny tamitsika fa ialako tsiny ohatriny hoe tara no ny teny an'izay fialantsiny député Rambosalama Emilien zay. Androany le fivorina fa neveriko fa latsinainy androany de rapisy talata fialatsiny indrindra ka hitany olona le zava-misy fa anatsarana ny tontolon'ny lisy pifidiana amboary aloha io refonte io. Nareo ve tena nanao refonte total sa refonte partielle? Manino nareo mbola mampiasa ralina? Zany mila resana. Vao teo zao inalo ny teny aleo ivory ny anteny meram-pirenena manomboka androany. Idinio rangany resaka code électoral amboary raha tokony misy fanatsarana tao a. Ahoana mifandraisana ndraiky ny acteur politique surtout ny solotena candidat amin'io CNI io ka tsy observateur tsotra. Mba hanana fomba fijerina, mba manana moadira am'izany fanaraha-maso ny fifidianany zany. Zany prévention na crise nge zany na le prévention na conflit nge zany e. Zany ijoron'ny FFKM hoe oka. Zay le niteny pasteur Zaka hoe lafo ny sandan'ny alabato. Satria ny alabato no mitarika amina conflit, mitarika crise post-électorale. Aza lokonareo amin'ny revonareo les subdivisions administratives, les chefs fokotany, les ben'ny tanàna, azo anaovana corruption électorale la moto, les districts sy les préfets sy ny sisa, azo omena 4-4 raha am'izay revonareo. Zay olona tenitendrenareo tseroa, le ACC tandremy tsara. De hitantsika olo zany le plan d'action na prévention na crise, fa tena andrasantsika zay. Hoe inona zany le prévention na crise ho ataon'ny PNUD rehefa avy nanao consultation satria matotonga tamin'iny ary efatra be zao ny expert nalefa teto Madagasikara na leçon. Isy raty isy raty. Tsika moa mametraka an'le comité de vigilance, ianareo zay maheno zany fandaratsika apetrapetrao tsara lamma sy mipaikady any anivon'ny fokotany satria mametraka an'le comité
fanaraha-maso ny fifidianantsika sy ny fahamailona le comité de vigilance ho an'ty manerana Madagasikara satria tsika koa mailo tsika hoa tsy ho voafitakiretso tsony tsy ho finitakiretso tsony tsika am'ty telo amby roapolo sy arivo ty naly ohatrany adin'ny fitondram-panjakana manko fa itsika malagasy ne de mbola anatiny hoe état de surveillance zany hoe nisy zavatra niseho tamin'ny 2009 de nisy lalana nitondranatsika zany tamin'ireny hoe ny resaka SADC de niditra moa ny fitondrana vaovao iny de aveo mbola nisy crise ndray resaka laha-pifidianana ihany le 18 avril 2018 dia nandeha zany ny fitondrana vaovao am'izao de io zany hitany raisam-pirenena hoe misoroka an'izay zavatra zay ve ty fitondrana ty mba mana expérience amin'ny zavatra niseho hoe mba tsy tinany crise fa tsy zay ny mamaika azy fa ny mbola oeraoera sy apalany azy manaraka nefa ny zava-misy efa taratra fa ny rehetrarehetra de fa ao anatin'le hevitra daholo hoe tsy mila an'izao fitondrana zao tsony izay zany hitambarany ny mpanohatra rehetra de na ny olona rehetrarehetra am'izay any andehanana any na de ny fidy azy maro ny voafitaka sy ny diso fanantenana dia may volotratra am'izay ny fitondram-panjakana hoe ahoana ny tetika rehetra arakaraky ny tetika ataony nefany vao maika hitan'olona ny adalany vao maika hita ny raisam-pirenena mety expert efatra ny tonga teto fa misy mahasivo ny raisam-pirenena besaka angeto misy projet mandeha koa nefa tsy volam-panjakana reny olona miasa an'ireny za tsy hiteny hoe CIA américaine hoe CIA européenne fa mahita ny zavatra rehetra mbola misy ONG iraisam-pirenena koa eto hoe Transparency iraisam-pirenena misy Croix Rouge eto misy ny association des évêques eto amin'ny resaka katolika zany mbola misy koa ny association d'église maro io re zany miara-manara-maso amin'ny iraisam-pirenena daholo ny zava-misy ato Madagasikara fa tsy hoe ny antoko tiako Madagasikara ny be tati-bolana hoe ny mpanohatra ny be tati-bolana fa mbola anatin'ny état de surveillance tsika ka mailo reo raisam-pirenena reo zany mahatonga azy mbola tsy tonga de hoe manao le basket fond hoe ty ary ny karakaranareo nomelohan'ny fifidianana sy ny zavatra rehetrarehetra zany hoe tsy matoky an'io fitondram-panjakana io isika eto toerana de tazany raisam-pirenena koa zay hoe tsy matoky an'io de tokony heritreritra le fanjakana be moa ny ady hevitra te fa ialatsina somary isorana zany ireo mponina any avaratra za moa ny asa tany manomboka teo Port Berger hatrany adiana iny mois de juillet hatramin'ny décembre sady nivezivezy anjoro be de isorana nareo amin'ny hetsika rehetra zay natao hatrany za moa tsy niasa tany Sambava fa hatreo Ambilo be zany de Ambanja de tany Antsoy sy Port Berger reny zany hoe efa tsapa tokoa zany matsapa ny olona fa voafitaka zany na ny fidy filoha teo aloha ry tsy hita zay tena fivoarana firy za kosa aloha tsy nanao hoe tena hoe tsy nanao misy izy fa diso fanantenana ny olona ka tsaraky le zavatra de maro ny olona nanantona niaraka amin'ny antoko tiky Madagasikara de isorana nareo zay eo koa moa zay mbola ny salasala tsy nanantona fa zay nandehanana rehetrarehetra tany anelakelan-trano tany sa rehetra de hoe misaotra nareo fa vonjeny firenena masahia misaotra nareo masama ndraindraiky tany Antsoy hatrany satria teo Antsoy moa zay de ny anatsimo miverina fa tamin'ny asako teo aloha tany Ambanja zany de miresaka an'izany ny olona iny fijoroany antoko Madagasikara iny sy ny antoko tiako Madagasikara hoe vonona anao fifidianana madio de tena anisany masarika ny olona de isorana reo olona hoe vonona hiaraka amin'ny antoko Madagasikara anavitra ny firenena hiaraka amin'ny antoko tiako Madagasikara anavitra ny firenena malagasy ho amin'ny fifidianana madio mangarahara sy hoe
mba aya isafidy tokoa hoe iza ny tena filoham-pirenena tena mahaya sy vonina tia tanindrazana. Mbo samynahy ihany ane fa iza ny tena tia tanindrazana dia zao moa mbola tsy fotoanany propagande moa zao fa dia misaotra tsika rehetra de ny antokotiko Madagasikara mbola hitetiny région rehetra de manaitra indrindra ny any amin'ny région Analanjorofo any moa fa misy tompona ndraiky zany fa mety misy zanaka Analanjorofo eto Antananarivo eto dia manaitaitra anareo taire daholo ny havana resao fa lasa ny firaisan-kina firaisan-kina-pirenena ozy ny teo aloha fa aminay zany hoe fanavotam-pirenena erahantsika rehetrarehetra io zay rehetra tonga saina na ny mpanohatra rehetra na ny TGV ny ovafoana izy fa de aina ty ady masina ty ozy ny silamo mila firaisan-kina na izany de tandromandro ny fihavanana manaraka ny lalàna fa aza miafina anaty fihavanana koa fa zay rehetra nanodikodimbola mpanjakana de miomana koa nareo amin'ny asanareo fa de mirary soatsika rehetra zany samy tahin'Andriamanitra daoly kokoa daholy mierany Madagasikara rehetrarehetra indrindra moa ny any Zorobe fa hoavy tsy ho ela ivezivezy anomana mafy anty raha-pifidianana ty am'izay izay membre ao amin'ny distimina ny Zorobe eo koa moa le misy le comité ad hoc koa eo fa dia ny firaisan-kina ny hery mita be tsy lany mamba de ho fandreseny malagasy ray manontolo na nareo mpanohatra vaovao eo na zay eo amin'ny fitondrana vaovao de irahina antsika androso Madagasikara tsy ho tratrany ady atrano sy ny alala bato hiteraka korotana sy fifandrosina fa dia hitondra n'le Madagasikara mikasika mitovy am'le mba dinio tsara io hira-pirenena antsika io isan'andro de mirany de mba dinio tsara io de io ny ainatsika malagasy de misaotra faniry de misaotra ny technician eto amin'ny MBS ko fa tsy adino nareo fa de ampitsikina no amarana ny teny hoe andaotsika anao baolina madio am'izay eto Madagasikara am'ty 2023 ty de veloma daholo. Sotra nalsontsika ny fivoriana termiram-pirenena moa zany efa sokatra tamin'ny 20 ora teo elako tsy no ia satria ny everiko fa latsinaina androany de tarapitso fa androany le izy fa ao anatin'ny kabary mimpanina androany zany de hoe aoka ho hita anatin'ny sorabola zany hoe loi de finance rectificative LFR am'ty taona ty ny tena vola ilain'ny seni rehetra amin'ny fifidianana rehetra ho taterahana raha miresaka fifidianana rehetra zany tsika de ny présidentielle zany mety ho tory roa io mety ho tory ray dia ny élection communale satria zay ny lalàna tapitra ny fepitoampiasan'ny ben'ny tanàna sy mmpanolotsaina zay maha communale azy élection de proximité ka hitatsika eo zay mahatsara n'le fivoriany loi de finance rectificative ty raha le 45 milliards d'ariary tao anatin'le loi de finance initiale zany tokony efa ho amboariny iny satria na mpanina ary miteny hoe aoka tokony ho hita soratra ao anatin'le LFR ho dinihana am'ty fivoriany ty ny tena vola ilain'ny seny ao anatin'ny fifidianana rehetra zany ho hitatsika eo moa falangaziny iny nisy nanerve izy miteneny iny sa efa manomana an'izay le fitondram-panjakana sa mba mety miadiny zony hafa sisisa fa matetika koa tsy de tena hoe tena maro toetra anatin'lay faniokevin'lay tompona ndraikitra nivon'ny anteny miram-pinena fa tsika moa manana solombamoaka atsika miasa mafy eo nivon'ny anteny miram-pinena anioneviny izy reo eny ary ny oatra de ny oatra tao anatina minitra vitsy ny fotoanatsika fa mino fa tsy bedy ny namana technicien sy mpandamina fandarina ambadika eo mame fotoana ho anareo raha pitsondray saiky resaka an'le Babacar-Ndiaye io le prix an'le trophée azon'le Ramsikely tany nananina tany amin'ny alalan'le tetika asan'olona le resaka rocade resaka aéroport international ery Ivato resaka hoe lalana mampitony any ambanivohitra sisy maromaro ny zavatra saiko resako tamin'iny kanefa ny fotoana moa tsy mamela antsika resaka an'izay nono hoe voafetra dia angamba raha ohatra ka malalaka de ho resana rapiso de mahafinaritra kokoa anareo any Analanjorofo any zay iomana am'izay mety fiaonana samy hafa ny any amin'ny faritra hafa ihany koa efa miomana fa de
de ataovy tsara fikarakarana ary de ataovy tsara nyfanetanana fa ho avy ny ekipa rehetra de mamerina ny fisaorana antsika rehetra zany any teknisianina ny ao amin'ny radio mada isika mpanaraka eto atoerina sy any ampitan-dranomasina rehetrarehetra any de ao any raha mpitsondray solomamboaka fa adevitra hafandray no antsika atao anatin'ny fandarina miara-manonja misaotra tompoko. Misaotra